Amen anao tsy maharesy lahatra tsara andrasana. Aleloia, aleloia, aleloia. Hoy aho hoe aleloia. Ary rehefa mahita ny olona manomboka mipoitra amin'ny télé le zavatra dia mbola misy milaza hoe cinéma io. Hoy izaho tamin'ny alakamisy tamin'ny télé anankiray, tongava ao ianao dia hahita hoe cinéma io sa tsy cinéma. Indray andro nisy ankizivavy anankiray avy tany Antanimasaza tany noentina bajaj tonga tao an-tranonay. Olona dimy lahy tsy mahatazona azy. Fatorany zareo avy any ny tongony sy ny tanany. Dimy tsy mahatazona azy nefa ankizivavy anankiray eo amin'ny 20 taona mahery angamba. Tsy voatazona avy any. Hoentina bajaj. Tonga tao an-trano. Efa mpino tato moa maman'io ankizy io. Jereko. Kota mikota dia izay vahao any tongony. Hao izy ireo. Vahao ny tongony. Eto tsy fatorana fa eto vahana. Dia sady isahany amin'ny lohalika ny tongony no vahany. Dia amin'ny anaran'i Jesosy dia manomboka malemy. Asio tehaka mafy ho an'Andriamanitra. Teneno ny namanao, aza mijery an'ity vatako ity ianao e. Fa tsy mitovy amin'ny haben'ny vatako e. Ny hery ho entiko. Ay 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 ay. Misy fil raha lasa anabavy somary kelikely ihany. Fa ao anatiny ao misy zavatra izay 220 volt no entiny. Andramoka kely ny fil 220 volt iny. Dia le lafo kely le somary varahana iny sa inona ny any anatiny iny. Dia ho hitako eo no tsy hipitika izany ianao. Mandre anaty tsara ve ianao rahalahy sy anabavy? Tsy mbola mahalala an'ilay tena fivavahana io olona mivaza fivavahana io. Ary izay no mahatonga anah mitondra anareo ho amin'ilay tena Andriamanitra marina, amin'ilay tena Jesosy marina. Henoy ahy, henoy, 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 henoy. Aleloia, aleloia, aleloia. Tsy maintsy olona ny mamerina ny olona amin'ny tena Andriamanitra marina, amin'ilay tena fivavahana ahitana an'Andriamanitra. Ary olona ihany koa ny mamily olona amin'ilay fivavahana tsy ahitana an'Andriamanitra. Ianao aza tamana amin'ny zavatra tsy hatsapanao ninininona izany. Voalohany raha miaraka amin'Andriamanitra ianao sensation hivoaka. Inona hoe azafady e? Ahoana ilay sensation? Avy amin'ny hoe sens. Ianao angamba hoe cinq organes de sens. Hum? Ny maso, ny sofina, ny lela, ny hoditra, ny tanana. Inona ihany koa no mbola tsy voateniko? Ny orona. An! Izany hoe, ya, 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 ya. Ny maso natao atao natao haninona? Hijery, ny sofina handre, ny lela hiteny. Tahin'ny Tompo ianao. Anandrana, ny orona anisin-telo. An, sens le resahako an. Anamboloana, tsy zay. Ny hoditra, ny hatsapana, zay le cinq organes du sens. Ka amin'Andriamanitra resaka tsy hitanao maso izy fa resaka sensation ny asany voalohany. Zany hoe fahatsapana hoe miaraka amiko izy zany. Enao mihitsy no mahatsapa hoe ato anatiko izy zany. Reko ato anatiko izy zany. Zay ny voalohany. Raha enao zany manantona an'Andriamanitra dia io no tsapanao voalohany le sensation hoe voaraiko izy zany. Ato anatiko izy zany. Reko ato anatiko izany. Haleloia! Dia misy indray efa manomboka misokatra indray ny maso, manomboka mahita fahitana. Misy indray manomboka misokatra ny sofina, manomboka mandre an'Andriamanitra miteny. Misy lehilahin'Andriamanitra anankiray natoniko indray andro. Dia izy hoe, Lehilahin'Andriamanitra, hitako izy miaraka aminao manomboka eto, l'ange de révélation et l'ange de protection. Fa ahoana hoa? Ianao manko izy manana fanambarana, ka ny olona rehefa manana fanambarana tsy maintsy ho arovany, satria tsy tantin'ny devoly ny olona miaraka amina révélation, satria hanafaka olona maro. Dikan'izany tsy misy olona andeha hi-révéler zavatra ka tsy andeha ho arovana izy. Zay no mahatonga an'io anjely rouge miaraka aminao noho ilay révélation anananao, tsy maintsy misy anjelin'ny fiarovana alefan'Andriamanitra miaraka aminao, io ny anjely hitako miaraka aminao izy. Amen! Dia izy taminy. Fa maninona moa ianao milaza foana hoe eto ny anjely izao? Eto re. Hitanao maso moa izy io? Samy lehilahin'Andriamanitra io miresaka io. Le izy Pasteur Isidore izy tsy hoe hitako maso fa fofona no ahafantarako azy. Ino azafady e? Fofona, misy fofona tonga. Dia izay signe omen'Andriamanitra anah eo izy. Odeur. Mandre anah ve ianao rahalahy sy anabavy? Satria niveau hafa indray ny misy ny lehilahin'Andriamanitra. Ohatr'izany ny miaraka amin'Andriamanitra. Aleloia aleloia. Fa maro ny olona mandeha ho azy amin'izao, mandeha dahoara, tsy mahalala n'inon'inona ankoatry ny hoe amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina, Amen. Mino an'Andriamanitra Ray Tompo hanao ny lanitra sy ny tany sy ny tariny sy ny tariny, Rainay izay any an-danitra, non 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 non. Andriamanitra tsy mi-compte amin'Andriamanitra ny vavaka tsianjery, fa Andriamanitra mihaino ny fanahinao miresaka aminy. Ka mila misy olona nahatsapa an'Andriamanitra. Nandre an'Andriamanitra, miaina miaraka amin'Andriamanitra, mamerina ny olona ao amin'Andriamanitra. Tahaka izany i Elia, latsaka ny afo avy any an-danitra, dia hozy ny olona hoe, Jehovah Izy no Andriamanitra. Izy no Andriamanitra. Todika tamin'Andriamanitra ny olona. Dia nitodika tamin'ny mpaminanin'i Bala 850 izy, ireo mpamitaka an'i Israely hatramin'izay, satria na i Bala aza tsy nandatsaka afo tamin'izay fotoana izay. Novonoiny mafy izy an! Olona 850 novonoiny tao anatin'ny iray andro, notapahany ny lohany tamin'ny ony anankiray atao hoe Kisona no nanapahany ny lohany. Maty ireo olona 850 ireo, mbola azo natao tamin'ny fotoan'androny famonoana ara-batana. Dia hoy izy amin'izay izy, Niakatra eny amin'ny tendrombohitra handeha handatsaka an'ilay ranonorana. Jehovah ô, alatsao amin'izay àry ny orana, fa tsy nilatsaka. Dia inona no nataony? Mbola nivavaka fanindroany, tsy nilatsaka. Vavaka fanintelo, tsy nilatsaka. Henoy aho. Ekena fa mpamaly vavaka Andriamanitra, fa tsy voatery hoe nivavaka indray mandeha ianao dia mamaly Izy. Niteny ny lehilahin'Andriamanitra teo hoe mamaly vavaka io Andriamanitra io. Mora ny mihaino an'ireny, mahafinaritra ny mihaino an'ireny, fa tsy voatery hoe rehefa nivavaka indray mandeha ianao dia namaly Izy. Tadidiko tsara ny tera, hiteraka ny zanakay anankiray aho, ny vadiko. Gracia angamba izy izay. Fa nasehon'Andriamanitra talohan'ny fotoana hoe tsy ho azo izy. Teneno ny namanao, ilaina ianao manana fahatsapana sy fahitana miaraka amin'Andriamanitra. Ary ianao, ampidiriko ao anatina sekolina nofy ianao izao. Vao nanao amen ianao dia tafiditra tao ianao izao. Dia hampianatra anao anatina nofy anie Andriamanitra. Nasehon'Andriamanitra tao anatina nofy fa tsy ho azo izy. Dia nasehon'Andriamanitra anah mihitsy ny zava-nisy tamin'ny fotoan'andro iny mamanay. Avy any amin'ny hopitaly. Mitoloko te amboamboariny ny trano sy ny tariny sy ny tariny. Maman amin'io bevohoka be. Fa ahoana? Ah tsy azo. Fo maraina aho tsy nahazo aina. Andriamanitra o. Fa za tsy miteny aminy satria sarotra ny hiteny an'izany aminy. Mivavaka aho fa tsy rava ilay izy fa mbola ao an-tsaiko foana, ao anaty fanahiko foana. Mandeha eny an-dalana any an-trano tsy mahazo aina mihitsy aho. Farany aho niresaka taminy fa tsy nitsoriko ny tena izy. Ndao tsika hivavaka ho an'ny fiterahanao. Fa za tsy niteny anisan'izao nitranga. Ravanay ilay izy. Misy zavatra zany rahalahy sy anabavy a, ny vavakao samirery tsy mahova azy. Misy vavaka vitanao rery fa misy vavaka ilanao namana. Zay no mahatonga ny baiboly milaza raha misy roa aminareo ety ambonin'ny tany, raha misy firy hoe? Mifanaiky, maninona tsara? Izany hoe mifanaiky ireo olona ireo, mifampiresaka. Hangataka zavatra amin'ny, amin'iza? Amin'iza hoe azafady? Raha misy roa aminareo ety ambonin'ny tany mifanaiky hangataka zavatra amin'ny, eny e, amin'ny Raiko, amin'ny anarako, dia ho ataoko izany. Formule izany. Ohatran'ny matematika, delta egal. Tsy nanao matematika reto. B au carré plus 4 AC, B au carré moins 4 AC. Nanao ihany izy fa nanadiny zany a iritsy nanao mihitsy. Misy formule: raha misy roa aminareo ety ambonin'ny tany mifanaiky ino tsara zany a, angataka zavatra amin'iza hoe, amin'iza zany miresaka? Amy Maria ve? Amin'iza miresaka? Amy Ray. Sokafo ny Baibolinao, Matthieu 18, de ataova mitodika aty amiko aty, mitodika amiko ry pastera ohatry. Matthieu 18 rebo shakaya babababa shandalara, Matthieu 18 19, vakio amizay. Ary aiza ny micro anareo? Aingano Matthieu 18 19, vakio. Ao, alefaso, ray, roa, telo, tsika rehetra. Ary lazaiko aminareo koa, raha misy roa aminareo mifanaiky ety ambonin'ny tany. Ary lazaiko aminareo koa, raha misy roa aminareo mifanaiky ety ambonin'ny tany. Zay, ndraso aloha. Raha misy firy? Roa. Tsangano nareo roa ary aloha. Arahantsika ara-bakiteny ilay izy ao. Firy ireo? Dia mifaninona? Aiza? Ety ambonin'ny tany, satria taiza Jesosy tamin'io? Tety ambonin'ny tany. Tohizo. Na amin'inona na amin'inona ka hangataka izany, dia ho Na amin'inona na amin'inona hangataka izany, dia ho azony avy amin'ny Raiko izay any an-danitra izany. Izay. Ho azony avy amin'iza hoe azafady? Amin'iza izany no manome an'ilay izy? Ny Ray. Amin'iza izany no miresaka? Amin'ny Ray. Fa amin'ny anaran'iza? Izay a. Mifanaiky izany izy roalahy hangataka zavatra anankiray. Amin'iza? Amin'ny Ray. Amin'ny anaran'iza? Dia ohatr'izao izany ilay vavaka, Ray ô, amin'ny ana, le ô manko fanajana. Ireo izany hoe Ray a. Ohatran'ny tsy dia manaja a. Fa le ô iny izany fanajana, tsy izay e. Ireo izany hoe tsy mitovy le hoe Jesosy a. Sy ny hoe Jesosy ô. Sa tsy izany kosa? Rehefa voa mafy indray Jesosy! Ray ô! Indreto izay roalahy fanaiky amin'ny anaranao. Ndana mahazo toerana. Misy zavatra sûr ianao any anatinao any hoe nenoina Andriamanitra izany vavakao izany. Fa misy zavatra na dia nivavaka aza ianao, tsy nandre assurance ianao tany anatinao hoe nohenoina ilay izy. Raha vao tsisy assurance atao dia mitadiava fomba hafa indray. Inona indray ary ny ataoko? Hiresaka amin'ny vadiko ve aho dia hiaraka izay mivady? Matetika izay manao an'izany, misy zavatra ataoko samirery fa misy zavatra ilako azy. Misy zavatra ataony samirery, misy zavatra ampitainy amiko fotsiny hoe mba zaraiko aminao izy dia samy mitondra amam-bavaka dia samy manao any. Fa misy indray hoe tsy hoe samy manao fa miaraka mihitsy mifandray tanana. Mandre anah ve ianao ralasanabavy? Teneno namanao aza mandeha irery zany ianao ee. Ilainao ny namanao ee. Na dia mba hiara hivavaka aza. Ianareo tokantrano le izy, le problème ianao rery no mivavaka nefa le zavatra zavatra iraisanareo, mba eto amam-bavaka ny vadinao resy lahatra ao amin'ny Tompo, tambatambazo tereo zay atongavany ato ny ataovy ao amin'i Jesosy. De jereko tsy rava le zavatra, de notantaraiko taminy, ndao tsika hivavaka fa misy attaque amin'ny fiterahanao, fa za tsy niteny hoe zao le nitranga, vita le vavaka. Dia nanomboka nisy fiadanana tato anatiko ao izay hoa. Inona nahatongavan'ilay resaka teo? Misy zavatra na mivavaka aza ianao tsy voatery eo no eo ny valiny. Tonga ny fotoana hiterahana. Nanaraka hatrany amin'ny hopitaly aho. Za ivelan'ny maternité. Havoaka io zaza io tsy mivoaka. Tamin'izany no nahitako ny fijaliany andeha hiteraka. Oh ry olona! Nahita maso aho fa nampanaovina marche canard izy. Tsy zay. Tsy, le zaza hono mbo tsy fantatro hoe ino, hein? Ah, mbola tsy blocage aloha fa mbola lavidavitra kely aloha ty fa lefa mivoaka an-tokotany dia asaina manao marche canard. Ny atao hoe marche canard dia fandehanana gana. Hum, saina manao an'izao izy. Izy ity ve manasazy ity dokotera ity sa inona ity? Satria rasazy ny anarany dia manasazy izy noho izay hoe rasazy teny tsy tsy azoko mihitsy ity. Fa ahoana kosa hoa zao? Tena zaho? Tena nisy izany zavatra izany. Alefa amin'izay ilay fiterahana. Dia zaho an-tokotany ao. Dia misy mivoaka eto amam-bavaka hono fa somary misy blocage hozy rasazy. Fa hatramin'ny oviana no nisy taty amin'ny hopitaly izany terme izany? Fa any am-piangonana any no ahenoako an'izany blocage izany hatramin'izay. Miala ny fanao ny blocage fa io am-bavan'ny rasazy ny blocage. Raha mivavaka tsy hisy vokany. Miantso ray aman-dreny am-panahy aleo ampiakariko any ambonimbony ity zavatra ity fa mety tsy niveau-ako. Tsy vo injoignable. Ha? Inona ny ataoko? Hum. Aleo za hangataka anjely. Teneno ny namanao, zanak'Andriamanitra ianao e. Afaka mangataka zavatra avy amin'Andriamanitra. Zao no teneniko tamin'Andriamanitra, satria tsisy valiny ny vavaka rehetra nataoko. Zareo tena mijaly mafy ary Izy saika namotsitra. Saika namotsitra, saika tsy vita satria izy hamoaka an'le zaza dia le zaza maninona? Miakatra indray le zaza. Combat ny fiainana ary ianao mila vonona hi-combat ianao. Manomboka izao aza miteniteny fahatany e, nao azafady amin'izay teniko mahitsy zay, ahoana moa le miteniteny fahatany, maty hay e, maty hay, raha zany ny tenenao anatin'izany dia ho faty ianao, satria teny ratsy ny anaran'izany amin'ny tontolo ara-panahy. Aleloia! Triao ny zavatra teneninao. Fa zay teneninao no mitranga. Tsy mahazo miteny an'izany ianao ary tsy mahazo misaina an'izany mihitsy ianao. Saika motrika izy satria miakatra le zaza. I dada amin'io ao an-tokotany ao mivavaka. Dia mbola miverina mivoaka ihany. Tena eto amam-bavaka e. Inona tsony moa za fa za efa pasitera ty nitondrana an'le izy. Mba misy pasitera koa mba antsoiko any fa tsy azo. Inona tsony koa ny azoko atao? Fa hoy izy hoe dada Ray ô, iraho ny anjelinao zao. Tsy nivavaka tsony aho fa niresaka. Misy fotoana ianao tsy mila tenenina izany hoe mifantoha tsara. Aiza ny tsy ifantohanao rehefa mafy ny attaque? Ianao eto fotsiny manaonao kilalao io indraindray satria miaraka amin'ny olona maro ianao a, dia ohatran'ny hoe mijerijery ny sasany. Fa rehefa mafy ny attaque mahay mivavaka ianao. Mandehana avy ianao ry lahy vavy. Ary maro amin'ireo olona hiala aina ny tsy mivavaka eo amin'ny vavany intsony fa ny fanahy sisa no miteny ary misy averin'Andriamanitra ny ainy ary maro amin'ireo no mijoro vavolombelona hoe za amin'ireny ange ka tsy miteny aho fa any anatiko aho mivavaka Jesosy o vonjeo aho verina ny aina satria fanahy no tena mivavaka fa vava karazana haut parleur hivoahan'ilay feo. Ray ô, iraho ny anjelinao ho eto amin'ity maternité ity amin'izao hamoaka an'io zaza ao anatin'ny kibo. Tapitra ilay vavaka. Inona izany fibarareokiny? Dia mbola tsy nino tsara i Dada Pasy satria nisy chambre anakiroa teo ka misy olona hiteraka koa tao. Enao rehefa tena mafy ilay izy tady mbola tsy indray nge enao e! Sao ary tsy ilay nenay izany fa sao ilay anakiray atsy. Dia nisy nivoaka avy izay any avy any amin'ilay chambre dia any amin'ny tarehiny sy ny masony jereko satria mora fantatra ny olona hitondra vaovao ratsy vaovao mahafaly. E! Amboary tsara koa ny famindranao rehefa hitondra vaovao tsara ianao raha lazaina mafy ny hoe mampitaitaina be a! Indraindray hi-telephone ianao tsy fantatra hoe hitondra loza ianao sa haninona. Mandehana tsara ve ianao? Ao, teraka, teraka, wow! Tsy, za tsy, tsy, tsy nanontany intsony hoe lahy na vavy na inona fa rehefa velona io aho dia zava-dehibe amiko izany. Inona no tiako hatongavana? Nangataka tamin'ny voalohany, tsy nisy valiny. Ni-insista, tsy nisy valiny. Fa niditra lalindalina, nisy valiny. Ianao izay mbola tsy nahazo ny valiny e, aza kivy ianao. Ao amin'Andriamanitra ao foana ny valiny. Amen rahalahiko. Amen vavy a. Aleloia. Lazao ny namanao, mbola tsy nivaly ve hoe? Aza kivy ianao. Ataovy foana hoe na mbola tsisy vokany, aza kivy ianao. Amboary tsara ny fivavahanao dia ataovy foana hoe tsy maintsy mahita résultat ianao. Mahereza! Tsy miala maina izany ianao raha hiaraka amin'i Jesosy. Ho hitan'ireo mpanarabiraby anao ireo. Manara-maso anao manko Izy iny. Mijery ny fizotry ny fiainanao manko Izy iny. Ary misy miomera tady ho latsaka izany ny fiainanao. Raha nanana fiara ianao teo aloha ka manomboka mandeha moto ianao na mandeha tongotra, lazaiko anao fa misy mamono akoho any na tsy mahavidy akoho aza. Faly manao arrosage satria latsaka ianao. Misy olona miandry ny fahalatsahanao, miandry ny faharavanao, ary fanahinin'Andriamanitra indraindray mamela anao ohatry ny tadiahy izany. Mamela anao ohatry ny reraka izany. Lalana miaraka amin'ny Tompo ry zareo a! Tsy mora ange ny lalana mankany an-danitra e! Tsy mora io. Tery sady ety lalana mankany. Misy zavatra mampitomany, misy zavatra mampitaraina, misy zavatra mampikaikaika, misy zavatra mahafa-baraka. Tsy mora ny lalana mankany. Rehefa sendra lalana mafy ianao, sarotra ianao, miteny daholo izay te hiteny, manaratsy, manaraby, maneso, mandatsa daholo. Fa hoy Andriamanitra hoe, Mahazo miteny aloha nareo androany fa tsy fantatrareo ny hitondrako an'io. Tsy hainareo izay hitondrako an'io ry zanako mpanompoko, haiko foana ny hitondrako an'io. Ho anareo, raha sendra nisy erreur ianao tamin'ny fiarahana tamin'ny Tompo, nisy inona azafady? Erreur, erreur na hoe hadisoana na hoe karazana hoe mety nisy fahararana, nisy tsy nety nataonao teny am-pandehanana. Aza variana manamelo-tena ianao. Mitsangàna dia ndao hiaraka amin'i Jesosy indray. Amen, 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 amen. Mitsangàna dia ndao hiaraka amin'i Jesosy indray. Fa satry ny fahavalo ny handatsa anao foana. Satry ny tsy tia anao, ary misy aminareo ireo andrasan'ny olona hiverin-dalana mihitsy amin'izao. Ianao le mafana fo androany io, mbola tsy hay manko ianao io na hotohizanao izy io na tsy hotohizanao. Satria ity varavarana ity manko malalaka, azo idirana sady azo ivoahana. Ianao ato koa tsy omena karama rahateo. Fa raha toeram-piasana io tsy niala tao ianao satria mandray karama isam-bolana. Ka ianao tsisy karama omena anao isam-bolana ato. Izany hoe libre ny fivoahana eto, libre ny fidirana eto. Mbola tsy hay ianao io na handroso na tsy handroso fa tonga aloha ianao androany. Herinandro ianao izay tato. Tapa-bolana ianao izay tato. Ray volana ianao izay tato. Hatramin'ny nisian'ny ziona ianao izay tato. Fa mbola tsy hay ianao io na ahoana na ahoana. Fa ny teny zaraina aminao eto foana. Fa finiavana no mahatonga anao tafajoro ao amin'i Jesosy. Fa rehefa hitan'ny olona ianao nandroso dia miandry ny hiverenanao lalana ny olona. Satria tsy zakany ianao mivavaka, mahatsiaro menatra izy raha vao nivavaka ianao. Hitany maloto izany ny tenany dia mialonany ianao satria manomboka mihamadio. Ara-panahy ny resaka. Dia hozy amin'izay izy miteny any, iny tsy haharitra zany e! Mafanafana fo am-boalohany fotsiny iny. Zany ange nanaovan'ny olona anao io satria misy aminareo tonga eto amin'ny 12 ora atoandro miaraka amin'ny poketra. Dia hozy izy amin'ny 11 ianao mandalo eo devant ny tranony. Handeha ho aiza moa izy atoandro be io? Nahita asa? Jerena ny paozinao madio tsara. Hiasa aiza moa izy iny? Misy manontany, aiza moa izy iny miasa? Ah, tsy haiko. Tsy fantany fa mandeha mitady an'Andriamanitra ianao. Misy miasa saina any aminao. Ary amin'ny fotoana ianao miverin-dalana dia hoy Jesosy hoe, Kôry! Za efa niteny taminareo iny maha tsy mahavita an'io izany, saingy izy foana nandrakandrana an'io e! Fa iny tsy tonga lavitra izany iny. Reseo izany feo izany rahalahy sy anabavy malala. Ahoana hozy ilay ray aman-dreny be teto? 41 taona zay tao amin'ny Tompo. Dia izay no nahatonga ny tehaka satria faharetana izany. 20 taona zay hozy taona, 21 taona nanao pasitera dia nitehaka koa satria faharetana izany. Nareo zao vao manomboka, tsy fantatro, 3 volana nareo zay nalaina avy tany Soanierana Ivongo avy any, nalaina avy any Vangaindrano, nalaina avy any Toliary nareo telo lahy, mbola vao 3 volana nareo zay. Avereno hoe 3 volana. Zaza 3 mois nareo zao. Firy ny taizako tao zay? Sasany tsy hita tsony. Tsisy firy taona, tsisy firy volana. Satria tsy mora io. Raha ianao mbola mahita excuse satria zao dia za niala, eh, erreur anao zany fa tsy erreur n'iny olana iny. Tsy erreur-ko zany. Za zao zanaky ny ray aman-dreny iny tsisy fangarony. Efa voasazy fa nanapa-kevitry ny tsy hiala. Nampamafana tokotany. Ampanaovina serpillère. Tsy hoe mba fahadiovana fa sazy. Dia tsy mahazo mametra-tanana, tsy mahazo mitory teny nefa ianao feno hery, narary izany. Vavaha tsara ianao rahalahy Isidore. Fadio ianao hanina, raikitra ny fifadian-kanina. Dia misy rahalahy andeha hanao misionera any Ambatofotsy tamin'izany. Tonga Pasteur Isidore hiaraka tsika, dia vao henonay hiaraka dia nisy niteny hoe tsy ma, dia hozy ilay Pasteur, za teo vao niteny fa tsy mahazo mitondra anao nja. Ranomasonao latsaka mangingina. Izay no atao hoe formation. Ataoko inona ary ty hery ty nefa za nasaina nifady hanina. Za feno hery, ataoko inona ihinanako hanina ve ty? Tonga ny maraina, asaina mamafa tokotany eo, manao serpillère eo, za rery, sazy io. Vava manko hoe efa falam, sazy. Izy hoe tamin'ilay anabavy anankiray, ranabavy, aiza moa le la le lamba fanaovana serpillère iny? Ah sa Andriamanitra ô! Inona daholo izany? Teneno namanao formation zany. Ahoana hozy izy? Hozy ianao omaly. Comique ty rahalahy ty. Nisy rahalahy tao. Hampiakatra an'io télé io satria mavesatra io télé io, olona maro no mampiakatra an'io vao dia antsoina amin'ny téléphone ingahy ambadika eo, mba antsoina, ho avy, dia tsy mamaly sady tsy mandray téléphone. Dia hoy zareo rahalahy reo, taiza ianao rahalahy antsoina téléphone ianao tsy avy nefa ianao omena vola 100 000 ianao amin'iny. Dia hoy izy rahalahy ato, tsy vitako rahalahy mankadala olona karaha anareo, le bandy reto mankadala olona e bandy reto. Nivadika izy zany. Le inona? Velomiko tôbila dia lasa formation io. Nivadika le bandy rahalahy reny. Voa mafy izy manao an'io, marary ny fony manao an'io. Rahalahy sy anabavy malala tsy maintsy volavolaina ny fonao. Mandalo formation ianao amen amen. Hozy le ranabavy kely ah sa za amin'io mba manana voninahitra. Za amin'io mitondra olona any ambadimbadika any. Mitondra fiangonana mba i dada ihany any ambadika any fa tratran'le sazy dia tsy nahazo nitondra fiangonana aloha. Hum. Tsy mahazo mandroaka devoly nefa misy olona maniry mihitsy mba ametrahako tanana. Za mihitsy no tiany hi-delivrer azy satria tsapany hoe misy afo ato anatiko. Fa tsy mahazo miasa. Fa ny safidy ny hitoetra. Safidy ny hitoetra. Hatramin'izao mbola mamy miaraka aminy. Aleloia raha lazaina mamy malala. Ataovy aleloia mafy dia mafy zany. Ka ianao io tsy haiko hoe firy volana na firy taona. Sasany any efa nivarilavo amin'ny toaka nefa nijoro tsara ihany. Nanao pasitera, nanao evanjelistra, nanao mpiandry. Ary rehefa miverin-dalana ianao dia faly amin'izay ny olona, io ary fa nihemotra, io ary fa niverin-dalana. Safidy ny hitoetra ao amin'i Jesosy. Safidy ny mbola hiaraka Aminy hatramin'ny farany na mafy aza ny adinao. Amen ve izany? Ady ve ny hiverenanao lalana? Any ianao vao maika hahita ady any amin'ny fiverenan-dalana any. Ary tao amin'ny Tompo ianao rehefa niatrika ady, nisy Jesosy. Fa ianao niverin-dalana izany nga ianao sahy hiantso an'i Jesosy? Atahoranao na dia hanonona ny anarany aza. Hey. Ary maro amin'ny olona miverin-dalana koa no mizesta satria mbola tsisy mahazo anazy. Rehefa miresaka aminao izy, raha vao ity no mitranga dia ilao ireo olona ireo. Ampianariny ianao. Toriny teny ianao nefa izy miverin-dalana. Ianao mitarika azy hiverina dia omeny soratra masina ianao. Elao malaky. Na hiady ny hafaranareo, na ianao ho azony, na ianao haratra miala eo. Raha vao ny olona miverin-dalana, averinao amin'ny Tompo ka toriny teny ianao dia efa ialao moramora. Dia lazao izy hoe, eh, hay efa mahay ianao, efa mahay azafady hoe, azafady fa mba namerina anao ihany, hay ianao efa mahay e. Mandehana tsara Vera lasana vavy malala. Safidy ny hiorina ao amin'i Jesosy. Safidy ny hijoro amin'i Jesosy hatramin'ny farany. Safidy io. Mety asain'ny vadinao mijanona mivavaka ianao. Fa safidy ny mbola hijoro hanompo an'i Jesosy. Vao vetivety aho. Nisy olona nasaiko nanarina. Mba hanaro aho ranona mantsy an'ilay pasitera. Amin'ny resaka fandraisana andraikitra. Fa ohatran'ny tsy matotra tsara. Dia nangataka tatitra hariva avy eo. Tatitra raha ny marina tsy angatahana fa ianao no mitondra voalohany. Voalohany tsy fahatongavany no nahatonga ahy nanontany. Be dia be ny zavatra ato aferana ato. Nanahoana? Ahoana ny resakareo tany? Ah tsy izany no mahatonga anah tsy varimbariana io fa. Misy olana eo. Ô re olona, iza no tsisy olana? Za io zany heverinao fa tsisy olana? Ray aman-dreny be zany tsisy olana. Raha ny olana no mahatonga anao tsy hahavita ny asan'Andriamanitra sy ny andraikitra ataonao, tsy matotra ianao zany. Raha olana no mahatonga anao tsy handeha hivavaka, mbola tsy vonona ianao zany. Sa reto olona mandihy eto reto tsy misy olana? Tsy misy olona tsy manana olana zany fa ny fiaikehana azy no tsy mitovy e! Nininona olanao tongava rangahy rehefa sabata eto a! Hitady an'Andriamanitra sy hidera an'i Jesosy! Aza atakalo famahana olana ny sabata amin'i Jehovah! Amen amen amen! Eny e! Mety hoe mbola nanao zavatra kely tsy maintsy nandamin-javatra, taratara kely, azo leferina. Hoe za mbo vahako mihitsy aloha ity olana ity vao mankany am-piangonana aho, 3 volana ianao mamaha olana. Dia ho hitanao fa hihalalina io rano io ary tsy ho afaka ao ianao. I Elia, rehefa avy namono an'ireo mpaminanin'i Bala ireo, nivavaka hangataka ranonorana, tsy tonga dia nilatsaka. Raha tsy tonga dia nilatsaka, mbola naninona ihany? Nivavaka. Tsy mbola nilatsaka ny ranonorana, mbola naninona ihany? Ataovy foana. Io vavaka ananianian'ny olona anao io ihany, ivazan'ny olona anao io ihany, io ihany no mbola ahitanao fitahiana io. Io ihany no mbola ahitanao famonjena io. Io ihany no mbola ahitanao fanafahana. Na ny anabavinao mpiray tampo aminao ve mivaza anao amin'io vavaka io? Eny fa na vadinao aza vao sambany handeha hivavaka ianao, misy fotoana izy no mivava, mivaza anao voalohany. Vao tonga avy taty ianao tsy ary nivavaka ho ana sakafo, mivavaka amin'ny sakafo. Andraso aloha hivavaka tsika dia dia zay Alohan'ny hatory ianao nandohalika satria tsy mora ny manomboka zavatra voalohany. Nandohalika ianao dia hozy satria tampotampoka teo ianao lasa ranabavy ao amin'ny Tompo. Eo ianao fa mandohalika. Tampotampoka teo ianao rahalahy lasa malefadefaka, vazain'ny vadinao fa pasitera indray ianao. Tohizo foana. Ataovy foana. Ataovy foana. Fa le tsy nahitanao valiny io ihany no mbola ahitanao valiny. La tsy nahitanao vokany io ihany no mbola ahitanao vokany. Le tsy nampanjary anao io ihany no mbola hampanjary anao. Misy aminareo ireo aza tenenin'ny olona, hatramin'ny nivavahanao ity tsy hitanao ve fa latsaka ny fiainanao? Henoy fotsiny. Hozy le ohabolana izay any Tamatave, sokatra ny latsaham-baratra hozy. Henoy izany ry hazon-damosina. Tortue le sokatra miaraka amin'ilay carapace. Sokatra ny latsaham-baratra. Henoy izany ry hazon-damosina. Nifady alina ianao dia nihena. Ianao ty ve tsy voana sida ozy? Karakarainao vatana. Ianao no mahalala ny anton'io. Aleloia. Ianao no mahalala an'io ataonao io fa tsy izy. Tohizo ny lalanao. Aza mitsanga-mihemotra rehefa manompo an'Andriamanitra, fa Andriamanitra eo am-pikarakarana ny fiainanao. Andriamanitra eo am-pandaminan-javatra. Aza mitsanga-mihemotra, fa io faharetanao miaraka Aminy io, misy valiny io, misy vokany io raha lasa anabavy. Ao anaty Baiboly andevo tonga mpanjaka. Olona tsinontsinona lasa olona goavana miaraka amin'Andriamanitra. Fa omeo fotoana Andriamanitra anao. Omeo fotoana Andriamanitra hikarakarany anao. Omeo fotoana Andriamanitra hikarakarany anao. Lazao ny namanao, omeo fotoana Andriamanitra hikarakarany anao. Aleloia! Aleloia! Aza maika loatra. Omeo fotoana izy hikarakarany. Amin'ny fotoana ianao somary raraka kely, somary latsaka kely ny fiainanao, maneso anao ny olona, avelao izy haneso e! Marina fa marary ireny fa ndao hianatra. Hianatra tsy haninona na dia maninona aza satria passage fotsiny io. Fa farany ninoan'Andriamanitra ihany Elia, latsaka ny ranonorana. Non tsy nilatsaka fa nisy rahona teny amin'ny lanitra. Rahona kely dia hoy izy hoe, ho avy ny ranonorana. Andriamanitra rehefa hanao zavatra, somary misy zavatra kely izay asehony, dia hanambara izy hoe, avy ao Marc. Inona no mifanaraka an'ilay avy ao Marc? Prêt, inona no dikan'ny prêt? Vonona, inona no mifanaraka an'izany? Parte. Rehefa mahita avy ao Marc ianao dia mivonona. Fa hisy zavatra ho avy izay. Hisy démarrage izay. Hisy démarrage izay, hisy démarrage, hisy démarrage, hisy démarrage, hisy démarrage! Amen. Tamin'ity herinandro ity, misy vola manapitrisany maro, vitsivitsy kely ihany, nilaina maika. Nilaina mivady maika. Ora no isaina. Dia nisy pasteur zay may ny tranony, pasteur Nono amin'ny HVKL Mission, ampitan'ny Concorde io le pasteur, rahalahy, namana. May ny tranony, machine, machine nahazo, machine coudre, machine fanamboarana, izy zao no nanamboatra an'ity canapé ity, izy mivady. Valeur ana 20 millions de francs ny anakiray amin'ireo machine ireo, dimy may tao, telo sisa. Lamba koditra sisa fa tapitra may, tsisy azo andraisina ankoatra ny machine telo. Nahazo an'io pasteur io. Dia lasa izay nandalo teo, andeha hijery dia nijanona dia hifampahery aminy eo. Mampahery azy, jereko io izy courage izy. Mahery izy mivady. Za mino izy fa goavana io izao nataon'Andriamanitra indray. Ohatran'ny tsy olona nidonam-pahoriana fa mahery izy mivady. Tena mahery. Ianao za very vola 20 raha lasa anabavy e. Na olona miteny aminao za tsy henonao. Feno voninahitra za tsy henonao intsony. Anontanio ny namanao, za moa tenenin'i dada io sa ianao? Anontanio ny eo akaikinao, izaho moa tenenin'i Dada io sa ianao io? Mene, mene, tekela, perasina. Inona ny dikan'ilay mene? Voaisa. Inona ny dikan'ilay tekela? An? Voalanja. Izany hoe raha ny lanjany ara-panahin'izy ireo mivady, tena matanjaka. Tena matanjaka. Dia za eo am eo am-piresahana aminy eo, misy numéro tsy fantatro miantso anah eo. Dia mbola tsy noraisiko aloha. Dia ohatran'ny mandre izany aho hoe raiso. Satria ohatran'ny hoe manao tsinontsinona an'le olona andeha ampaherezina io zay, za andeha ampahery anazy mandray téléphone, fa ohatra man- zay le sensation. Misy fotoana Andriamanitra renao mibitsika aminao hoe raiso dia noraisiko. Lehilahin'Andriamanitra, Pasteur Isidore, eny hoa, iza hoa ty? Ranona ozy, Pasteur Ranona. Io olona niantso anah io tamin'izaho nanao namangy fiangonana tany Fianarantsoa, tsy miteraka izy mivady. Rehefa tsy miteraka izy mivady, rehefa tapitra ny fotoana diozon'ny lehilahin'Andriamanitra tao an-trano, izay maniry zanaka na manana olona ao anaty kibo, olana anaty kibo, manatona an'i Pasteur Isidore, fa nomen'Andriamanitra fahasoavana izy mivady ireo momba an'izay zavatra any anatina kibo rehetrarehetra any. Nanantona daholo, maro be nanantona izy, izy mivady nanantona. Zay io Pasteur tsy miteraka ozy, tsy mety misy zaza ary mandeha fadimbolana foana tsy mety mijanona. Hum. Mipetraka eo ambony seza eo anilako ireo dia za mipetraka eo ambony seza anankiray. Vavaka. Aoka hisy afon'Andriamanitra ao anatin'ny kibon'ity vehivavy ity. Nikiaka mafy be amin'izay, nikiaka, nikiaka, sady nandoa, maivana tanteraka, tao anatina 5 minitra teo no eo. Hamangy ny kibonareo Andriamanitra ô. Hamangy ny kibonao manko fa tsy ny kibonareo. Mantsy an-dranabavy fa hitoe-jaza ianao. Taoriana kely an'izay, toe-jaza izy. Herintaona taty aoriana, trotro zaza izy. Avereno hoe herintaona taty aoriana mitrotro zaza izy. Zany ilay Andriamanitra torian'i Pasteur Isidore aminao hoe, Andriamanitra mahery mihaino vavaka, mamaly vavaka. Amen, amen, amen. Tao ambadiky ny fandalovan'ireo lehilahin'Andriamanitra tamin'ny heriny sy tamin'ny androany ireny, misy fiainan'ny olona ovain'Andriamanitra ao satria misy karazana casque rehefa mamangy mandalo ny lehilahin'Andriamanitra, misy casque izay ataon'ny Tompo. Indray andro taty aoriana taty, nanolo-tena lasa pasitera izy mivady ireo, tonga fiangonana, lasa ampiasain'ny Tompo. 30 octobre 2024 lasa teo, niantso ahy izy, Pasteur Isidore, 30 octobre 2016 ianao nivavaka ho anay, androany 30 octobre 2024 hozy izy, firy taona izany? 5 taona hozy izy. Firy? Valo? Firy? 8 taona. Ino tsara ty zavatra resako ty? Tao anatin'izay 8 taona zay ozy, dimy ny zanakay. Izy mivady tao zany de nikatroka de miasa foana, dimy ny zanakay ozy. Aleloia, teneno hoe dimy ny zanakay ozy. De ino tsara? Roa lahy, telo vavy ozy izy. De taitra maheno an'izany. K'nareo zany nge hoa nandray avy taty amiko mihitsy fa ny anah nge hoa ka dimy koa de roa lahy, telo vavy e! Tena nandray nareo zany hoa. De zao ozy. Enao, ry lehilahin'Andriamanitra ozy, no nanokatra ny kibon'ny vadiko. Dia mangataka aho ozy, ampy izay dimy izay, enao ihany koa no hanakatona ny kibon'ny vadiko. Kabary hafa koa zany. Hainao tsy miakatra ka tsy hainao mijotso izy le kabary hafa koa. Dia hoy izy hoe tsy haiko zany a. Iza tena tsy haiko tena. Dia natoron'i Jesosy anay izy amin'io daty io mihitsy no hanaovanao an'izany. Dia zay ozy zany tena marina, mbola tsy ary namaly fitia anao zay ry lelan'Andriamanitra na indray mandeha, 30 ozy no mba nalefako taminao indray mandeha zay nampitondraiko andrano na fa tsy haiko na tonga taminao iny na tsy tonga taminao fa mba hamaly fitia anao zay androany, eny ary hoa. Dia tapitra ny telephone, dia rehefa kelikely nisy hain'ny vola tonga. K'ilay izy hamaly fitia resahana io, heveriko fa mba 100, 200. Fa jereko ny amin'ny vola, vous avez reçu la somme de 2 millions d'ariary. Za teo manana olana inona azafady? Amanapitrisany vitsivitsy. Vous avez reçu la somme de 2 millions d'ariary. Ohatrinona moa zany ry olona? Za tsy mahay manisa tsara. Ohatran'ny 2 tapitrisa zany a. 10 millions FMG zany. Dia zay hoe voninahitra ho an'i Jesosy. Afaka andaminana an'ity zavatra ity zany. Teneno ny namanao, mamaly vavaka io Andriamanitra io. E! Ka tsy zany ve le akoho tam'le gazety? A? Fifaninanana soratra masina no nalinana azy tam'le gazety nindramina tam'le mpivarokely. Inona ny hita tao? Mivarotra akoho mora. Nefa zareo amin'io mpivarotra akoho. Inona andaminana an'le zavatra? Ahita zavatra toy izany ianao. Manao zavatra io Andriamanitra io ry lasana vavy. Manao zavatra. Henoy tsara. Ianao tsy hoe tia vola. Fa rehefa niantso amin'izay izy, azo ve ilay izy teo lehilahin'Andriamanitra? Fa henonao mihitsy fa mipoapoaka ny tso-drano rehefa Amen. Henonao mihitsy ny tso-drano mipoapoaka avy tany satria nanamaivamaivan'olo izy, ny fananao koa nahazo inspiration tsara. Teneno ny namanao, raha tianao hipoapoaka ny tso-drano hoe a, dia fantatrao ny tokony hatao hoe. Amen, amen, amen. Ahoana hozy Isaka? Anatero amin'ilay hiazanao, amin'ilay tian'ny fanahiko izy aho, mba hitsofan'ny fanahiko rano anao. Izany hoe lanjan'ny tso-drano mivoaka miankina amin'ny lanjan'ny alitara alefanao na ny fanatitra aterinao. Hanao zavatra eo amin'ny fiainanareo anie Andriamanitra. Ny olana tsy maintsy misy, fa vahaolana koa misy foana e. Misy fotoana ange re olona tonga eo anatrehana baraingo tena mila hahaketraka ianao. Na ny vavaka atao aza misy fotoana tsy hitanao intsony hoe inona moa izany ny vavaka ataoko amin'izao. Fa dia efa i Jesosy no averimberiny, Jesosy ô. Aleloia. Jesosy ô. Hoy ilay rahalahy anatinatiny ao hoy zay. Jesosy ô, taitra mihitsy ianao rehefa izy manao Jesosy. Jesosy ah. Tsy hitanao intsony. Fa aleo manonona Jesosy miverimberina tsy izay ompa sy teny ratsy miverimberina. Fa misy lalana sokafan'ny Tompo foana io e. Tsy ampoipoizinao ny zavatra ataon'Andriamanitra raha lasa namako. Efa novakianareo ve ilay Isaka? Iza moa i Abrahama moa ny anaran'izy iny? Andeha hanao fanatitra ny zanany i Isaka. Andeha ho vonoina ny zanany satria izay no tenin'Andriamanitra hoe ho atao fanatitra. Efa vonona izy sady mitaintaina ihany dia tena ho vonoiko ve ity? Ny tanako zapapany mihitsy ve ny hamono an'ity lahatokako ity? Za tsy te ho eo amin'ny toerany io rangahy io. Za tsy te ho am-piasiny io rangahy io. Fa anatin'izy hanainga ny tanany hankatò an'Andriamanitra hamono ny zanany atao fanatitra satria izay no baikon'Andriamanitra, nisy anjely niteny tany an-danitra. Ry Abrahama, ry Abrahama! Hita izao fa lehilahy matahotra an'Andriamanitra ianao ka tsy nandà hankatò ny tenin'Andriamanitra na dia mafy aza. Jery izay avy aiza izany feo izany, dia izy nitodika dia nahita ondry voasaringotry ny ala ny tandrony. Indro fa lehilahy matahotra an'Andriamanitra ianao, aza maninjitra ny tananao amin'ny zanakao, fa iny misy ondry avy amin'Andriamanitra iny, atao solony iny ny atao fanatitra fa tsy ny zanakao. Ry lahy sy anabavy a! Henoy ity faminaniana, teny fanambarana ho anao ity. Ao anatin'ilay tsy hitanao intsony izay atao, eo Andriamanitra no manokatra lalana. Eo Andriamanitra no manao zavatra. Eo Andriamanitra no manao zavatra tsy azonao heverina mihitsy. Izy ilay solon'ilay zanak'ondry nandeha novonoina fa ny zanany nandeha niverina taminy. Izay mahatonga aminao miteny hoe aza miteniteny foana. Raha mafy ny zavatra mahazo. Satria alohan'ny nandehanan'i Abrahama teo ambonin'io tendrombohitra io, inona ny teniny tamin'ilay zatovo mpanompony? Eto ianao mijanona eto, fa izay izy handeha ery ambonin'ry tendrombohitra ry hivavaka, fa rehefa avy eo, rehefa avy eo, hiverina eo izahay. Nefa inona ny diany amin'io tendrombohitra io? Hanao fanatitra an'i Isaka. Iza izany no tokony hiverina eo rehefa avy eo? Izy irery. Fa ahoana hozy? Hiverina eo izahay. Azonao amin'izay? Tandremo ny zavatra teneninao fa izay teneninao no mitranga. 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 Raha tsisy kibo ianao dia mitenena hoe vehivavy miteraka. Vehivavy manan-janaka, ho mpanompon'Andriamanitra ity zanako ity, ho ampiasain'Andriamanitra io vadiko, za ho milliardera, za ho millionera, za hanana fiara, za hatsangana trano, lafo reto varotrako reto, fa tsy hainao mivarotra eo. Ananako reko tsena ty niany ee Jesosy ô Zagnahary e! Na taraiky tsisy magnontany ny any ty aza miteny an'izany ianao aza miteniteny foana ah! Lazao izy zany ah! Aleloia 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 Teneno namanao aza miteniteny foana ah! Nodinody hariva kely ny zanakao nirava tamin'ny 6 tamin'ny 7 latsaka fahefany vao tonga zanakao vavy anao makorelina fa raha anao tia Andriamanitra ô herintaona farafahatarany dia tanteraka ny zavatra teneninao. Lasa nanao inona izy? Heno tsara, mamako. Nianatra karate aho tamin'ny fotoan'androny. Mpianatry lycée Jacques Rabemananjara tany Tamatave. Za amin'io ny saiko mbola tena madio tsara, tsy mieritreritra resaka ditra sy ninininona fa mianatra karate fotsiny aho miaraka amina sac à dos, miverina avy any, tonga ao an-trano, horofany ny vavako, fofoniny manko. Tsy nifoka sigara ianao izany anaka? Andriamanitra ô! Tsy mieritreritra an'izany sigara izany ny saiko na ny kely. Na Goodlook na Mila Bleu na Gauloise na inona tsy haiko Oxford. Tsy ao anaty saiko, fofonina. Tsy nifoka sigara ianao izany ry anaka? Fa rehefa kelikely tany, nifoka sigara amin'izay aho rehefa avy teo. Satria ianao ihany no maminany an'izany. Teneno ny namanao, tendremo ny zavatra teneninao e. Vao tsy hita kely ny 500 tao an-tranonareo, anao dahalo ny hafaranao io, izay ilay zanakao lahy. 500 ve ny anaovanao ny zanakao dahalo, fa angaha ianao tsy avy nangala-bola? Tsy hainao le resahako fa le harenanao eo. Fa hozy Elia rehefa nahita an'ilay rahona, hisasasasa ny ranonorany nefa rahona kely. Dia hozy koa hoe raha vao tonga le 2 millions d'ariary, ho avy ny vola, ho avy ny millions, ho avy, ho avy, ho avy, ho avy. Signe ho an'ny fiangonana izany teneno ny namanao, ho avy, ho avy, ho avy, ho avy, ho avy, ho avy. Teo izy ary. Raha mba manao an'izany daholo ireo olona nahazo zanaka ireo, fa millionnaire ihany Papa Isidore. Mba amen izany. Sady mipaingotra kely ihany ingahy hono a. Sasasasa ny ranonorana. Dia hoy izy amin'izay izay latsaka ny ranonorana, milamina amin'izay. Ha! Verina tamin'ny tompon'i Israely ny mpaminany koa efa maty ny mpaminany sandoka rehetra. Nandeha nody amin'izay izy handeha hatory. Izy nandeha natory, ny ampitsony iny, nisy niteny tamin'i Jezebela amin'izay, i Ahaba amin'izay niteny tamin'ny vadiny, i Ahaba mpanjaka. Novonoin'i Elia ange le. Mpimasy misy 850 e! Tsangana amin'izay io vehivavy io. Ho ataon'ireo andriamanitra ireo amiko anie izany. Ireo andriamanitra resahany ireo ilay andriamanitra ivavahany. Raha tsy ataoko tahaka ny anankiray tamin'ireo olona novonoina ireo ny ainy iny rahampitso. Dia tonga tamin'i Elia ny resaka, Hovonoin'i Jezebela hono ianao! Izy efa nieritreritra hoe hilamina amin'izay. Mba ho confort amizay satria tany anaty ala foana natory 3 taona sy enim-bolana. Efa latsaka ny afo avy any an-danitra. Ranonorana efa tonga. Jerena misy ady vaovao indray. Teneno ny namanao ady vaovao indray. Avereno ady vaovao indray. Ady vaovao indray. Satria misy dimension vaovao indray. Ahoana ilay fiandohan'ny toritenin'i Dada teo? Ray aman-dreny teo? Ny ady tsy maintsy misy. Fa ny mahagaga, mpimasy 850 tsy nampitsoaka azy. Elia mpanjaka tsy nampitsoaka azy. Fa vavan'io vehivavy io, vonoiko ianao rahampitso. Dia hozy izy hoe, tsy tsara noho ny razako aho, hozy izy. Ao. Un Mpanjaka 19, manomboka amin'ny quatre na cinq. Quatre azafady. Quatre tompoko. Eo amin'ny quatre na trois. Vakio quatre azafady. Satria reraka loatra izy. 3 taona sy 6 volana ve hozy za tsy nipetraka tao an-trano? Tany ve aho hozy nisitrika? Zao aho vao mba mipoitra, hery lehibe no naseho ateo. Maty daholo ny mpaminany tsy izy ireo izay namitaka an'i Israely ireo. Latsaka koa ny ranonorana. Ity koa mbola ho vonoina io madama io a! Aleo aho faty fa tsy vitako intsony. Misy fotoana indraindray tadinao an'izany ianao. Tsy vitako intsony e! Tsy vitako intsony e! Vao miteny an'izany ianao dia izay teneninao no mitranga. Fa taorianan'io tompoko, nalain'Andriamanitra i Elia. Fa nasiany solony, iza ny solony? Elisa. Teneno ny namanao aza miteniteny foana hoe azafady. Zany ah. Lazao ny eo anilanao aza miteniteny foana hoe. Teneno ny aoriananao aza miteniteny foana hoe. Mpianatra, za amin'ity ngamba dia tsy afaka baka ka. Eh. Maninona raha miteny hoe za ny meilleur élève? Notiko ny ambony indrindra. Mention très bien. Elite. Haleloia. Misy zavatra tena mahakivy. Misy zavatra tena mahaketraka. Ary ny olona andeha lavitra no tena manana combat mafy. Ny mampamafy an'io adinao io satria mafy be ny grandeur ao anatinao ao. Ambony be ny étoile nao dia mafy be ny adinao manohatra an'io étoile io. Hitanareo Jesosy, Jesosy, ambony be ny étoile an'i Jesosy, ilay kintana mamirapiratra fitarikandro, ilay solofon'i Jese. Hamonjy an'izao tontolo izao izany ny étoile an'izany ny kintana, ary ireo magy avy any Moyen Orient dia nahita ny kintana avy any atsinanana, nahita hoe tsy kintan'olona tsotra io satria tsika tsirairay avy ireo misy kintana mi-representer antsika amin'ny tontolo ara-panahy, kintana, io ilay antsoiny amin'ny malagasy hoe vintana, vintana inona azafady? Vintana io avy amin'ny teny indoneziana atao hoe bitan, ny dikany malalaka amin'ny teny malagasy vintana. Ny tena heviny a kintana, étoile. Tsy mitovy ny étoile ny olona, misy olona kelikely. Misy zao mpampianatra, suppliante. Iza no mamelona azy? Fram. Fa inona ny domaine misy azy? Mpampianatra. Hum? Mety nianatra tamin'ny école normale, tsy haiko niveau un na niveau deux. Mpampianatra. Ny kintana, kintana kely tsy dia mamiratra. Dia miandry ny re mba faly izy a, misy sasany a suppliante mandrapa antitrany jusqu'à izy maty. Tsy fantatro hoe ohatrinona ny karamany, ohatrinona ny karamana suppliante azafady? Tsy haino, tsy mahay nareo. Ny an'ny sasany indray mety misy nikarakara dia nahitana lalana dia lasa mpiasam-panjakana nahazo numéro matricule. Dia mpampianatra T5 izy. Enao no nampianariny. Fa enao a efa miasa amin'izao fotoana izao ary mamelom-bady aman-janaka, efa manisanisa amina millions, nefa izy mbola mpampianatra T5 foana hatramin'ny androany. Na ny hofantrano aza mila tsy ho voalohany. Misy indray mpampianatra manana étoile ambony. Mandriana ve enao? Izany hoe mamiratra amin'ny sehatry ny fampianarana. Satria ambony be ny étoile-ny. Miakatra, miakatra, miakatra hatrany amin'ny université, enseignant ambony. Reo ankizy ampianariny lasa lavitra daholo. Ary maro amin'ireo olona nampianariny ireo namaly fitia azy, nahavitany nanangana trano vato, ary ny zanany namaliany olona fitia daholo. Namiratra amin'ny lafiny fampianarana. Misy dokotera mampalahelo kely, na ny fitafiny, na ny sigara fohany aza, gauloise be iny. Nefa dokotera izy manao an'io. Na ny tranony aza zara mihidy amin'ny alina na ny kraosin'ny varavarana aza mila tsy ho voavidy ery amin'ny brocataire ery. Nefa nanam-pahaizana, nianatra 7 taona teny amin'ny anjery manontolo. Mbola misotrosotro kely koa izy amin'io fa tsy tafavoaka. Fa misy indray dokotera manana étoile ambony, mianatra hatrany ampitan-dranomasina, mahatsangana hatrany amina clinique, tonga hatrany amin'ny professeur. Mandre anah ve? Lazao ny nahoana manana ny kintanao ianao. Ary arakaraky ny kintanao hoe a ny combat-nao. Mazava sa tsy mazava izany? Lazao ihany izay mbola tsy niteny anao ny manana ny kintanao ianao. Arakaraky ny kintanao hoe a ny combat-nao. Mety any amin'ny sehatra misy polisy. Masoandro amin'ny 9 io no mampamamo azy. Mba lasa mpiasam-panjakana izy fa masoandro amin'ny 9 atoandro io mampamamo azy satria vao mifoha maraina ingahy dia mi-consomme. Ary efa tsisy hajany. Ankizy mananiany azy eny amin'ny arabe. Ie! Urasef! Isaky ny andro ny vadiny dia mangataka kabaka. Ianao mbola tsy nametraka bazary foana satria any amin'ny toaka daholo ny vola. Tsy tafavoaka jusqu'à izy maty, tsy tafavoaka. Fa ny an'ny sasany indray police nationale, gendarmerie, mamiratra manana étoile lehibe. Fandray any amin'ny fitsarana any, mifandray any amin'ny gouvernement any, tena goavana. Teneno ny namanao manana étoile ianao hoe. Manana étoile ianao. Henoinareo ary lahy sy anabavy. Arakaraky ny kintanao ny combat-nao. Ny combat-nao. Jereo tsara Jesosy. Ny kintan'i Jesosy ambony fa voatery ankizy atao inona sady andeha ho vonoin'i Herody. Ary ny adversaire-nao tsy ho adversaire ambany rehefa goavana ianao. Inona ny adversaire an'i Heroda? I Jesosy. Inona ny asan'i Heroda? Ary Jesosy inona? Rehefa mpanjaka ianao dia mpanjaka ny adversaire-nao. Zay no nahatonga an'i Elia niatrika combat. Fa hozy Andriamanitra, Ianao mangataky ny ho faty, fa Izaho mbola hitondra anao lavitra, satria tsy maty teo no eo kosa izy. Dia azo tory izy. Ao tohizantsika azafady. Cinq amin'izay. Fa izy kosa nandeha lalana indray andro tany an'efitra, ary tonga ka nipetraka teo ambanin'ny anjavidy anankiray, dia nangataka ho faty izy ka nanao hoe, Aoka izay e! Alao ny aiko ankehitriny, Jehovah ô, fa tsy tsara noho ny razako aho. Mbola naveriny ihany. Fa dimy, fa dimy izao, fa dimy izao. Ary raha nandry natory teo ambanin'ny anjavidy anankiray izy, anjavidy, indro nisy anjely nanohana azy ka nanao taminy hoe, Miarena ka homana. Miarena ka homana. Tohiny. Dia nijery izy ka indro teo anilan'ny lohany nisy mofo voahendy tamin'ny vato mamay sy rano iray tavoara, ary nihinana sy nisotro izy dia nandry indray. Naninona indray izy? Natory indray. Tohiny. Ary avy fanindroany indray ilay anjelin'i Jehovah dia nanohana azy ka nanao hoe, Mifohaza ka homana, fa lavitra loatra ny alehanao. Maninona ny alehanao hoe andeha lavitra ianao? Fohaza hozy ka homana. Nampihinanina an'iny sakafo surnaturel iny izy. Toy izay Andriamanitra hoe mitsangàna fa andeha lavitra ianao. Henoy tsara ry lahy sy anabavy. Ekena fa mba efa maromaro eo amintsika ato amin'ny Fanahy ny voninahitra sa tsy izany? Sa ahoana hozy nareo? Any Antsirabe any efa misy olona 300 mahery. Any Toliara any efa misy 100 mahery. Any Antananarivo ao misy 100 latsaka. Any Toamasina any misy asany. Misy moa ny sasany mbola tena hoe miady mafy e, mbola mandady. Any Alopary, Vangaindrano any misy 100 mahery ery kely any. Efa mba nahiombombo kely ihany tsika. Fa zao ny zavatra apetrak'Andriamanitra ato anatiko ora lasanabava. Mbola tena andeha lavitra dia lavitra isika. Vahoaka manetsy ny novonjen'Andriamanitra. Amin'ny alalan'ity fiangonana ity ary ny mpino tsirairay avy atsangan'Andriamanitra ny voninahitra. Tena voninahitra, tena voninahitra, tena voninahitra. Mbola tsy nahita akory ianao ny tena fiainanao raha mbola izao fiainanao izao no jerena. Tsy azo ampitahaina amin'izay voninahitra iainanao izao fiainanao izao. Mbola ho lavitra ny alehanao. Mbola tena andeha lavitra ianao. Haninona ianao azafady? Teneno ny namanao, lavitra loatra ny alehanao eo. Tsika mbola hanangana trano fivavahana 100 000 places. Raha hetsy ny olona ao anatiny ao, fanahy voavonjy ho any an-danitra ireo. Iza izy ny afaka mino an'izany? Atsangano ny tanana. Tsy hitanareo amin'izao position-tsika izao ve izany? Amen, amen, amen. Ary misaotra ny Tompo nifidy anay talohaloha. Tsy hoe efa antitra izay vao nifidiny, fa mbola tany alohaloha tany, 20 taona teo no eo nandehanana izay niaraka tamin'i Jesosy. Tao anatin'izay 20 taona izay maro ny zavatra hita, nefa mbola tany, ataontsika hoe mbola mifototra izany, mbola tany ambanin'ny tany daholo izany, satria rehefa hanangana trano lehibe ianao, tsy maintsy lalindalina ny fondation. Izany nareo entrepreneur ireo, arakaraky ny halalin'ny fototrano no hahavon'ny trano azo atsangana. Mbola vao fototra daholo izay rehetra hatramin'izay, fa izao vao manomboka hanangana isika. Mbola hisy télé anankiray hitsangana e, ho hita, hisy télé anankiray tena matanjaka eto Majunga eto, Impact TV no anarany. Impact FM, izay hiparitaka manerana an'i Madagasikara. Mbola ho hitanao izany hanofa satellite izany. Amen amen, dia mandeha any amin'ny canal satellite ny fandaharantsika. Tsy nofy amin'ny alina izany fa nofy amin'ny atoandro. Vonona amin'izany ve nareo rahalahy sy anabavy? Vonona amin'izany ve nareo? Vonona? Ie! Izay ilay vonona dia lazao hoe ie! Tsy manao kitotoa ny fanompoana ny Tompo fotsiny. Tena hivavaka. Tena hiaraka amin'Andriamanitra. Dia izao ny zavatra mbola napetrako ny Tompo ato anatiko. Lavitra loatra ny alehanao izy. Dia nomena hanina izy, dia natory. Dia nomena hanina, dia natory dia izy Andriamanitra mifohaza fa ho lavitra ny alehanao. Ho lavitra loatra ny alehanao. Dia jereo tsara ange, jereo tsara, tohizo. Miaraka tsika. Dia nifoha izy ka nihinana sy nisotro, ary nandeha tamin'ny tanjaka azony tamin'izany hanina izany 40 andro 40 alina izy ho any Horeba, tendrombohitr'Andriamanitra. Rehefa nifoha izy avy nihinana an'io hanina io, dia natanjaka, dia nandeha tongotra izy. Firy andro? Dia nandeha izy firy andro? 40 andro sy 40 alina ho any Horeba, dia nitoetra tao. Mandre anah ve ianao? Fa firy andro ny fifadikanana rapitso? An? Fa firy hoe? Fa 28. Andriamanitra mbola mitarika ahy 40 andro. Ny Aleloia atao tsy re tsara izany Jesosy a! Ny Aleloia atao tsy re tsara izany Jesosy a! Firy andro rahampitso izay? Dia mbola misy firy izany? 12 andro. Misy moa ny sasany dia efa tsy miteny intsony e. Valaky. Vozaky. Sasany moa dia efa Jesosy ô. Ino koa raha tenenin'i dadany any ity. Mbola misy firy andro azafady? Mbola misy firy andro azafady? Rahampitso tsika hihinana an'io hanina surnaturel io. Le fandraisana fanasan'ny Tompo. Dia andeha mitanjaka azonao amin'izany alina izany ianao. Vonona sa tsy vonona? Izay vonona no andeha. Satria hisy zavatra goavana ho ataon'Andriamanitra. Hisy zavatra lehibe hataon'Andriamanitra. Hisy hosotra ho ataon'Andriamanitra. Hisy hery hampidinin'Andriamanitra. Hisy dimension-piainana hitondran'Andriamanitra anao. Amen, amen. Hisy zavatra hisitrahantsika. Hisy fiainana hidirantsika. Fa angaha vitan'izany? Manomboka rahampitso dia ho andro aman'alina ny fifadian-kanina. Ho an'ny plein temps. Tsangana daholo izay plein temps rehetra. Andro aman'alina. Tsy mihinana na amin'ny hariva aza. Rano no sotroina ao anatina 12 andro. Ianao tsy anatiny ianao, mazoto toerana ianao. Aleloia! Ianao anatiny ianao, tahin'ny Tompo ianao. Anatiny ianao. Zareo ihany plein temps. Amen, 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 amen. Zay mivady anatiny tsara. Ahoana? Anao sa tsy anao? Manao aho fa misy fotoana mama mama boulon dia misy fotoana mi-deuxième. Mianatra mécanicien manko ingahy io, nampianarina mécanicien satria maro ny tomobile ho avy aoriana kely any fiangonana. Dia nampidirina ao anatina sekolina mécanique auto izy an, mianatra mandritra ny 11 volana. Dia vita izay dia mbola miditra module hafa indray. Satria efa nasehon'ny Tompo anay fa hisy fiara marobe hiparitaka manerana an'i Madagasikara hanaovana mission. Dia izy no chef de garage amin'izay fotoana izay. Toy izay izaho izy manao fa misy fotoana mamaha boulon dia misakafo kely. Dia vao mihidy izany ny boulon dia mitohy indray. Henjana koa izany rangahy. Mamaha boulon dia mihidy ny boulon dia mihinana. Amen. Vonona sa tsy vonona? Fa ho anareo indray, tsy manery anareo mpino sy mpiandraikitra amin'ilay andro sy alina, fa izay hanao dia manova miaraka aminay, fa ny hitarihana anareo dia ny mbola hitohy anatin'io 12 andro io. Isaky ny hariva vao mihinana. Vonona sa tsy vonona? Aleo hatanjaka ny fanahinao e! Fa za milaza aminao fa ao ambadika io hahita raha enao. Amin'ny fiainanao manokana hahita raha enao mazoto toerana. Vonona sa tsy vonona? Heverinao fa moramora angaha zany? Satria zay sady mitory teny. Vavan'ny olona mahita anay amin'ny télé karaha ny nahia Pasitera Zidoro ty. F'efa nampianarintsika teo, tsy miraharaha izay vavan'ny olona. Misy fotoana ny maso lalina, misy fotoana ny tia mihamidina, misy ny lobaka mivoaka isaky ny mihetsika dia ampidirina, ny lavaka na ceinture mety amboarina. Fa attention baba! Après an'io, après an'io. Milaza aminao aho, be dia be amin'izay no hilaza, hilaza hoe misy pouvoir Pasteur Isidore iny e, misy pouvoir nentina olo iny e. Hey! Boko! Maro ny olona hiteny momba anao hoe karaha misy hery hafahafa miaraka aminao. Satria ao anatina fifadikana misy chargement ana herin'Andriamanitra, chargement ana puissance n'Andriamanitra, chargement ana onction n'Andriamanitra. Amen, amen, amen. Manomboha mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Hahita zavatra nareo. Miantso ny herin'Andriamanitra androany hidina eto. Hameno eto androany. Vonona sa tsy vonona? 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 Androany a, androany asabotsy, ho an'izay nanao an'ilay fivadikanina hatramin'izay, amin'ny 4 efa afaka mi-déjeune aloha androany. Amin'ny 4. 15 novembre indray vao mihinan-kanina. Tsy mahay manao amen ange zareo Jesosy e. Hoentinao aiza izany izay Jesosy? Oviana hoe azafady? Vonona sa tsy vonona? Karakôry tsara a Pierre? Hagnano anao sa tsy hagnano? Hagnano. Oviana tsara azafady? Zay vao mihinan-kanina, afaka misotro rano, tsy mihinana hanina mihitsy, rano ihany. 15 novembre rendez-vous, sakafo. Ho hitanareo zany mega eglise zany, miracle et prodige, signe avy amin'Andriamanitra, fifohazam-panahy, tsy olona intsony no mitory teny fa fanahy no mitory amin'ny olona eny amin'ny arabe eny, tonga ny olona etsy Ziona. Amen, amen, amen. Ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ho avoakan'Andriamanitra ny diamant, safira, volamena, vato. Avoakan'Andriamanitra ny vary ho an'izay manao fandraharahana mombana vary, sokatra ny grossiste, fi business-na fiara, activité. Haleloia, haleloia. Hitantsika ara-nofo Andriamanitra. Fibebahana tsy fibebahana. Todika amin'Andriamanitra ny havanao amin'ny anaran'i Jesosy. Miangavy anareo mbola tsy nanao andao hiaraka aminay a! Raha mbola tsy nanandrana ianao dia manomboha rahampitso. Isaky ny hariva ianao vao misakafo. Ianao izay mbola tsy ary nanao mihitsy. Fa ny plein temps rehetra, izay rehetra hiaraka aminay andro aman'alina. Fa nihaino tsara ny Tompo aho dia izay no tari-dalana azoko. Mety mieritreritra angamba ny sasany hoe tapitra rahampitso amin'izay kosa io ka. Aia koa eo. Fa eo no tena farany. Fa misy dimension ambony itondran'ny Tompo antsika. Le Jezebela natahoran'i Elia, Jezebe, izy indray, Elia indray no naminany taminy. Tahaka ny nihinanan'ny alika ny fatin'i Nabota no hihinanan'ny alika ny fatinao. Nianjera avy eny ambony varavarankely Jezebela nohanin'ny alika. Ilay natahoranao talohan'izao, tsy hatahoranao intsony aorianan'izao. Ilay nanakana anao taorianan'izao, tsy hahasakana anao intsony aorianan'izao. Blocage na mariage reny miala jiaby. Blocage ara-bola reny miala jiaby. Blocage na grossesse reny miala jiaby. Blocage amin'ny fahatongavan'olona am-piangonana miala jiaby. Vonona sa tsy vonona? Vonona sa tsy vonona? Iza izy aminareo? Tsy plein temps ianao fa hiaraka aminay anatin'ny andro aman'alina. Tsangano tsara ny tanana. Wow. Wow. Tahin'ny Tompo nareo, ny Tompo hanome hery anareo. Iza indray izy no mbola hanao an'le 12 andro isaky ny hariva vao misakafo? Ny an'ny silamo ange 30 andro le olona. Tompo homba anao. Amen. Teneno ny namanao tsy nampoiziko anao ilay izy hoe atsangano tsara, atsangano tsara daholo. Averen'i Jesosy eo. Tsy mahafaty anah zany. Tsy mahafaty anah. Vitako soamantsara zany. Vitako soamantsara zany. Vao mainka mazava ny tarehako e. Mako mazava ny tarehako. Ary ny vatako miha normal. Ary vatako miha normal. Fanahiko miha matanjaka. Fanahiko miha matanjaka. Fiainako misokatra. Fiainako misokatra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mika amen mafy be. Amin'ny telo, amin'ny telo, amin'ny telo afaka misakafo rehefa avy eo. Amen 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 mihinana an'izay laninao rahampitso tsy mihinana tsony sao dia adinodino aleo hihinana faraparany fa la non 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 efa tsy izy zavatra hohaninao rahampitso dia ny vatan'i Kristy izy katolika zay inona hoe vatan'i Kristy no haninao rahampitso dia misotro divay kely rahan'i Jesosy zay no haninao rahampitso. Handeha lavitra isika. Valim-bavaka tsy valim-bavaka ao ambadik'izay. Ouh, tena hahita raha nareo eh! Oh lereo eh! Hahita raha nareo lereo eh! Hahita raha nareo lereo eh! Ho hitanareo izany Jesosy Kristy izany ato anaty fiangonana. Ho hitanareo izany Fanahy Masina izany. Ho hitanareo izany herin'Andriamanitra izany. Izay tsy mbola nahita an'izany andafy hahita an'izany andafy izany. Misy fiara sprinter, crafter, quatre-quatre hiditra ao anaty fiangonana. Ho avy aminao. Amen. Diplôme, fahitam-pitia. Amen, amen. Misaotra Anao izay Tompo tamin'ity fotoana androany ity. Nandray tsara an'izay teny izay izahay. Hiditra ao anatin'ny fangatahana hery sy fahasoavana izay androany ary hisy délivrance mafonja be eto. Samia mivavaka misaora an'i Jesosy a! Samia manetsika ny herin'Andriamanitra. Samia manetsika ny Fanahy Masina hameno azy. Ray o mbola misaotra anao sy mankasitraka anao anio androany Jesosy Ray malala tsara indrindra. Androany Jesosy dia angataka ny herinao izay Tompo ameno anay tanteraka. Mbola afahanay manohy an'izany fifadian-kanina izany Andriamanitra. O Andriamanitra o. Ianao dia nilaza hoe azo hery ianareo milatsahan'ny Fanahy Masina. Aoka hidina ao anatinay izany hery izany. Hifoha anatinay izany hery izany satria efa nahazo ny Fanahy Masina izay. Vangia manokana izay ny alalan'ny herinao Andriamanitra o. Aoka hivatravatra ao anatinay izany herinao izany. Aoka hidina ao anatinay izany herinao izany. Aoka hidina ao anatinay izany hery izany. Ahidio ny herinao Jesosy. Arotsao ny herinao Jesosy. Arotsao ny herinao androany. Aoka hameno eto ny herinao androany. Fenoy ny herinao izay androany Jesosy a. Aoka ny herinao hameno anay tsirairay avy amin'ity anio ity. Mamenoa anay Andriamanitra ô. Mamenoa anay Jesosy a. Hery ahafahanay mifady hanina andro aman'alina. Hery ahafahanay mitady Anao ao anatina vavaka ombana fifadian-kanina. Hitomboanay amin'ny fahasoavana. Hitomboanay hery sosotra eo anatrehanao. Ahidino ny herinao Andriamanitra. Aoka hidina eto ny herinao. Aoka hanenika anay ny herinao. Haleloia! Mamenoa anay androany. Mamenoa anay androany. Aoka ho hitan'Andriamanitra fa tena mangetaheta ianao. Ampitomboy ny hetahetanao. Tovozy ny herin'Andriamanitra hidina ao anatinao. Tovozy ny Fanahy Masina hameno anao androany atoandro. Haleloia! Sandrata Jesosy ô! Jejo Jesosy a! Manaiky hoentinao miakatra! Manaiky hoentinao miakatra! Manaiky hoentinao miakatra Andriamanitra! Mamenoa anay androany! Mamenoa anay androany! Mamenoa anay androany! Meo hery izay ahafahana mandoa ny vidiny! Meo hery izay ahafahana mandoa ny vidiny Andriamanitra! Rekatarabosha! Rebabababababa sheketerebosha! Alléluia! Tiako ianao tena hiantsoantso androany. Antsoantsoy Andriamanitra. Antsoy ny herin'Andriamanitra hidina ao anatinao. Antsoy ny herin'Andriamanitra hameno anao. Alléluia! Azahoanao hery vaovao, aim-panahy vaovao. Oh, ahafahanao miakatra amin'ireo fitian'Andriamanitra hiakaranao. Alléluia! Oh, mila anao izay Jesosy a! Mila anao izay Andriamanitra o! Mamenoa anay androany a! Mamenoa anay androany a! Oh, tahaka an'i Elia, rehefa nihinana an'io sakafo surnaturel io a, dia nandeha tamin'ny hery azony avy amin'izany sakafo izany izy a! Eh, na izy aza anie tsy nijanona nifady hanina e, fa nandeha nihazakazaka, roka tarabosha! Meo hery izay Andriamanitra ô! Meo hery izay Andriamanitra! Meo hery izay Andriamanitra hifadiana hianina! Meo hery izay hitadiavana ianao ao anatina vavaka! Oh! Ho fifadiana, ho fifadian-kanina ankasitrahana ny vavaka ombana fifadian-kanina ataonay! Mamenoa anay! Ianao no mampidina hery! Ianao no manosika anay! Miraradraraka ny fanomezam-pahasoavana ao anatin'izany! Fahasoavan'ny faminaniana! Fahasoavan'ny faminaniana! Fahasoavan'ny tahaka ny naminanian' Andriamanitra ô, ny amin'i Jezebela, hiraradraraka ny fahasoavan'ny faminaniana, don de prophétie, ao anatin'io vavaka ombana fivadian-kanina io. Velona ny fahasoavana nofy any anatinay, velona ireo karazana fanomezam-pahasoavana any anatinay. Haleloia! Tiako ianao hitohy hiantsoantso eo am-pitsanganana eo. Angatoa ny herin'Andriamanitra hameno anao. Angatoa ny Fanahy Masina hameno anao. Haleloia! Haleloia! Mamenoa anay androany, mamenoa anay androany, mamenoa anay androany. Hoento izay Fanahy Masina, hoento izay Fanahy Masina. Ianao Fanahy Masina no mitarika anay, Ianao no manjaka ao anatinay. Rekatarabosha, rokatarababababababa, sheketerebosha. Haleloia! Mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay androany, mamenoa anay androany. Misy olona tena tery ve eto e? Misy lehilahy sy vehivavy tena tery mitady an'Andriamanitra ve eto e? Haleloia! Aoka tena fanafahana. fahotana ianao androany. Aoka tena hafana ny fonao androany. Haleloia! He! Haleloia! Sandrata Jesosy ô! Haleloia ye! Esprit de Dieu règne, règne, règne. Esprit, règne. Esprit de Dieu règne. Esprit de Dieu règne, règne. En ce lieu, Esprit, mora kely zany izy zany a. Esprit de Dieu règne. Esprit de Dieu règne, règne. Dans ma vie, Esprit, dans ma vie, Esprit, règne, règne. Esprit de Dieu règne. Esprit de Dieu règne, règne. En ce lieu, Esprit, en ce lieu, Esprit, règne. Manomboka mila amizay, Esprit de Dieu règne. Esprit de Dieu règne, règne. Dans ma vie, Esprit, dans ma vie, Esprit, règne, règne. Esprit de Dieu règne. Esprit de Dieu règne, règne. En ce lieu, Esprit, en ce lieu, Esprit, règne. Irao amin'ny hafanana, Esprit de Dieu règne. Irao amin'ny hetaheta, irao amin'ny hafanana. Oh, dans ma vie, Esprit, règne, règne. Esprit de Dieu règne. Esprit de Dieu règne, règne. Amen. Anao pratique an'ilay toriteny teo tsika, anao pratique tsika rehefa ozy Eli hoe alaivo ny aiko. Raha tohizana moa iny vakiteny iny a, tena saina nositra ny Eli izy ho mpaminany andimby azy zany. Nomana olona Andriamanitra tao anatina taona vitsy, dia nentin'Andriamanitra, nalain'Andriamanitra tokoa izy, araka ny teniny hoe alaivo ny aiko, dia nalain'Andriamanitra izy satria izay ny zavatra teneny. Raha ny teny Abrahama teo hoe andeha hoe amin'ny tendrombohitra iza ay hivavaka, fa rehefa avy eo zay miverina eto, nefa ny diany ihany andeha hanatitra ny zanany atao fanatitra, fa noho io teniny io hiverina eto zay, dia naninona izy? Tafaverina. Andaontsika mba hiteny androany mba haninona hoe ary inoy ny zavatra teneninao. Aza miteny zavatra tsy inoana nefa, fa zay inoanao no teneninao. Ahoana moa zany miteny zavatra tsy inoana zany? Mahazo camion za androany, nefa na ny sainao aza tsy mino an'izany akory, fa dia ny vavanao fotsiny. Fa mitenena ny zavatra inoanao, mitenena ao anatina minitra vitsivitsy, anatina atmosfera ana mozika isika no hiteny eto androany. Raha nanan'ny olona vola ianao, dia milaza hoe tsy migadra amin'ity vola ity aho, fa voalohako ity. Misy lalana ianao tsy mangataka amin'Andriamanitra fa miteny, misy lalana sokafan'Andriamanitra. Amen, amen. Raha efa lasalasa ny taonanao, tsy mbola tafiditra ao an-tokantrano ianao, dia miteny amin'ny Tompo hoe manana ny anjarako avy amin'Andriamanitra. Tsy vehivavy lany zary zany aho, tsy lehilahy lany zary zany aho, manana ny anjarako avy amin'Andriamanitra. Misy daty anankiray eo amin'Andriamanitra ao anaovana mariage anahy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Maniry zanaka ianao, mitrotro ny zanako aho avy amin'ny vadiko ao an-tranoko, vita soratra amiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Mandeha io tsenako, tahian'Andriamanitra tsenako, tonga mpanompon'Andriamanitra lehibe aho, ho ampiasain'Andriamanitra mamonjy fanan'olona maro aho. Tsy mangataka ho amanina azafady fa manonona. Samy hafa ny mangataka sy ny manonona. Manonona ny ataonao. Amen, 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 amen. Vonona sa tsy vonona? Ataonao amin'ny finoana izay ataonao. Dia afaka miteny koa ianao hoe, tonga fiangonana lehibe ity fiangonana ity. Marobe ny olona voavonjy ato. Marobe ny olona tafitodika amin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Manisa zao dia mandeha ny zava-maneno dia manomboka miteny ianao, ray, roa, telo, lasa amin'izay ary. Mino aho ka dia miteny. Teneno izay inoanao. Teneno izay inoanao fa izay teneninao no mitranga. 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 Hisasasasa ny ranonorana hozy Elia. Zay teneninao no mitranga, zay teneninao no mitranga e! Teneno, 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 ho anao, ho an'ny vady aman-janakao, ho an'ny fianakavianao, ho an'ny fiangonana, teneno, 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 teneno! Tsy mangataka fa miteny, tsy mangataka fa manonona. Tenena dia ho sitrana ny ankizilahiko. Amin'ny anaran'i Jesosy. Dia misy vavaka anankiray koa ataontsika. Henoy daholo izay ataontsika eto e. Henoy daholo. Tsika tsy mandeha amin'ny fahazarana hoe rehefa vita izao dia izao indray, rehefa vita izao dia izao indray. Ianareo ve mino fa misy ny atao hoe olona manozona olona? Andraso aloha. Mba mena anah le téléphone. Jereko tenin'Andriamanitra amina concordance. Misy ny atao hoe manozona olona. Iza izy no efa mba nozonin'olona? Ataovy ambony ny tanana. Ampidino ny tanana. Aza mipetraka intsony fa za azy ity mbola tsy mipetraka mihitsy raha tsy vao vetivety teo. Joba 3 8, jereo ny baiboly azafady. Joba 3 8. Ataovy mafy amin'ny micro hoe. Ah. Mafy, alefa. Izay mamaky zao. 8. Alefa. Aoka hanozona azy amim-panozonana Atao ambanimbany ny micro anao satria vavanao efa akaikin'ilay micro. Atao ambanimbany. Aoka hanozona azy ny mpanozona andro, izay izay mahay mamoha ny dragona. Eo alohantsika. Aoka hanozona azy ny mpanozona andro. Misy olona maninona izany? Inona ny asany? Ataony inona ny andron'ny olona? Ozoniny ny andronao dia tsy mety intsony izay ataonao. Mpanozona andro. Hovaliantsika io fanozonana io izao. Izay mahatonga anao miteny teny satria ny olona manozona anao dia ianao miteny mifanohitra amin'izany. Amen, amen. Misy zavatra tsy maintsy mitsimbadika na aorianan'ity vavaka androany ity. Ataovy amin'ny finoana izay ataonao eto satria ara-panahy tsika eto. Amen, amen ve? Anaty fivadikanana rahateo koa tsika io. Ha! Misy hery lehibe eto izao. Aoka ny aoka hanozona azy ny mpanozona andro izay mahay mamoha ny dragona. Io mpanozona andro io izany mahay maninona? Ny dragona matory amin'ny misy azy any, rehefa mamoha izy dia maninona ny dragona? Rehefa manozona izy dia maninona ny dragona? Mifoha dia miasa amin'ilay androm-piainan'ilay olona. Tsy inona io dragona io fa ny devoly. Dia izay ilay tonga amin'ny alalan'ny bibilava ny sasany, drambo, maingoka sy ny tariny. Dragon izany ange bibilava e. Mamoha fanahy no tena dikany. Vao manozona izy dia misy fanahy mifoha any miasa eo amin'ny fiainan'ilay olona. Rahalahy sy anabavy a, raha misy ny mpanozona, misy Andriamanitra mitany koa eto amin'ny fanahin'ny voninahitra eto. Tsisy hanaiky voaozona izany e! Hoe tsy mety mihitsy ny fiainanao, tsy mety ny fandraharahanao, tsy mety ny fiainanao. Valiana eto androany. Miteny mifanohitra amin'izay fanozonana nataony ianao androany. Fa mila setrasetra fotsiny ianao ara-panahy. Midira ao anatina tontolo ara-panahy tsara androany. 9. Ko, aoka ho, aoka ho maiziny ny kintan'ny marainany. Ataovy, ataovy mazava tsara. Aoka ho maizina ny kintan'ny marainany. Ataovy mazava tsara. Aoka ho maizina ny kintany marainany. Zay. Aoka haninona ozy? Ho maizina ny kintan'ny marainany. Aoka hiandry ny mazava izy, nefa tsy hisy, ary aoka tsy ho faly mahita ny hodimasony maraina izy. Izany ny ataon'ny olona mpanozona. Aoka ho maizina ny kintan'ny marainany. Aoka hiandry ny mazava izy, nefa tsy hisy. Izany hoe tsy hahita mazava intsony amin'ny fiainan'ilay olona. Izay no fanozonana ataony. Miteny ianao androany, mahita mazava eo amin'ny fiainako aho. Mahita mazava eo amin'ny fiainako aho. Tsy hahita haizina intsony eo amin'ny fiainako aho amin'ny anaran'i Jesosy. 10. Alefa. Satria tsy nanidy ny varavaran'ny kibon'ny neny izy, ka tsy nanafina fahoriana tamin'ny masoko. Dikan'izany misy olona mahay manidy ny varavaran'ny kibon'ny olona dia tsisy zaza hivoaka ao. Raha sendra ianao eto nidin'ny olona ny varavaran'ny kibonao, inona ny zavatra tokony ho tenenina? Inona? Aoka hisokatra ny varavaran'ny kiboko. Ny zavatra nangatahan'ilay pasitera tamiko izao dia atao inona ny kibon'ny vadiny? Hohidiana ny varavarany. Amen ve? Zany ny mpanozona. Hum. Tsy omentsika ity alitara ity fa efa eto amin'ny fanatrehan'ny Tompontsika. Anatin'ity vavaka ataonao ity dia hisy devoly mivoaka ho azy, hisy demony miala ho azy, dia eto aho manamafy mandroaka an'ilay izy rehefa avy eo. Zavatra teneninao androany. Aoka hazava ny lalako, aoka hazava ny fiainako, aoka hazava ny kintan'ny marainako, aoka hizotra handeha lamina tsara ny fiainako, aoka ho tafatsangana ny fiainako, amin'ny anaran'i Jesosy. Samia manompo, sady, ndraso aloha, sady mitehaka ianao miteny. Mitehaka izany dia tonga frappe any amin'ny tontolo ara-panahy, mi-frapper ny fanahy ratsy any, mi-frapper ny fahavalonao, mamely ny fahavalonao. Alefa! Mitenena, mitenena fa tsy hoe mitehaka fotsiny. Mitenena, mitenena, mitenena. Asio batterie, asio batterie, asio clavier. Mitenena, tsy mahare feo aho zao, tsy mahare feo aho zao, tsy mahare feo aho zao. Tsy tena mahare feo aho zao. Rekarababashakayaba, rekashatakayababasha, rekashantakala-raba, rebababababasha, rebababababasha, rekakachantakala-rabasha, rebababababasha, rebababasha. Mazava ny tokantranoko, mazava ny fanambadiako, mazava ny ankohonako, aoka hazava ny fiangonana, aoka hazava ny lalako, aoka hazava ny ara-bolako, aoka hazava ny fiangonana, ny asa fanompoako. Mitenena, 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 frappeo, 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 frappeo. Mitenena, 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 mitenena. Mety, mety, mety izao. Tenena amin'ny finoana, tenena amin'ny finoana. Mitenena, mitenena, mitenena. Ya, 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 ya. Valio, valio, valio ny fanozonana. Valio, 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 valio. Valio, valio, valio. Valio, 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 valio. Amin'ny anaran'i Jesosy. Izay noteneninao teo no mitranga. Na inona na inona vahana ety an-tany hozy dia ahoana? Vahana any an-danitra izany. Aza adino fa ianao miteny zavatra eto dia ny any an-danitra manatanteraka ny zavatra teneninao. Henoy tsara a! Hiditra ao anatina fanafahana ara-paminaniana isika. La loi de la représentation. Henoy tsara. Misy olona anankiray tany ho any nitsangana tao anatin'io taranaka misy anao io. Tsy nareo rehetra no tratran'ity fa ny ampahany maro ary mbola ho avy ny anao rehefa avy eo. Nitsangana izy dia nangataka tamina fanahy. Maheno anah ny fanahinareo rehetra amin'izao. Nangataka tamina fanahy izy. Nanome fanatitra izy. Omby aloha izany dia tsy maintsy anatin'ilay fanatitra nalefany. Henoinareo tsara izao. Omby miaraka amina vola ary le chiffre sept no nampiasainy. Nangataka tamin'io fanahy io izy, mélodie ambanimbany. Nanome fanatitra izy, dia ny kintan'ireo taranaka rehetra izay ho avy, avy amin'ny zandriny, avy amin'iza hoe azafady? Satria izy no zoky, dia manana fahefana amin'ny zandriny. Satria ny zoky manana fahefana amin'ny zandry. Izany no nahatonga an'i Esao, izy amin'ny maha zoky azy, afaka nanome ny fahefana amin'i Jakoba, dia lasa i Jakoba no zoky. Ilay zavatra tao aminy nafindrany tamin'i Jakoba, dia Jakoba lasa zoky. Hum. Misy mpirahalahy ireo na mpianadahy. Henoy tsara fa misy mpiray tampo eto mitovy ny zavatra tsapany eto androany. Nalainy ny vintan'ireo zana-drahalahiny ireo. Zanak'anabaviny ireo. Dia nisitrahany sy ny taranany. Dia ireo zanak'anabaviny na zana-drahalahiny ireo tsisy tafavoaka intsony tamin'ny fiainany. Fa ny kintan'ireo sy ny vintan'ireo no lolohaviny izay ny hananganany fiainana. Fa ilay fananana teran'ny fanatitra indray mamatotra an'ireo taranaka rehetra izay nalain'ny kintany sy ny vintany. Raha lehilahin'Andriamanitra aho, ka eto ireo olona ireo izao izay vida tsisy kintana intsony fa miaritra ny mafy sy miasa mafy mba miavotra. Aza variana mijery olona nareo fa mifantoha tsara. Anatin'ny olona ao ianao. Ny kintanao. Nalain'ny rahalahin-drainao, anabavin-drainao, anadahin'ny reninao. Fantoha tsara azafady. Dia nareo mpiray tampo tsy misy tafavoaka intsony. Tsy misy tafavoaka intsony ianareo mpiray tampo. Tsy misy tafavoaka ianareo mpiray tampo. Tratra eto amin'ny alitara ianareo izao. Ny ran'i Jesosy miady amin'io ran'omby io, io ran'osy io. Fa toa tsara. Aza mangina ry anaseo. Omeo anareo hery foana fa mahery aho rehefa misy zavatra manenoneno aho. Tsy atao mafy. Azafady. Midira ao anaty profetika tsara nareo. Avoakanao eto amizay ireo fanahy reo. Mbola eto tsika mbola hahita an'izany olona. Andohatrondro izany satria ny antony, ao anaty rano ao ny fanahy miasa ireo olona ireo dia trondro mihitsy no hivoaka avy any anaty vava avy any, trondro mihitsy, trondro mihitsy, trondro mihitsy no hivoaka avy ao, tsy hisy io trondro io fa io ny fanahy, io ny raibe ilay fanahy, raibe ilay fanahy. Shatakalarabosha, lereboboshanta. Aloavy amin'izay ireo izao, aloavy amin'izay ireo izao. Nitsangana teo amorona rano io lehilahy io, na io vehivavy io, namaritra ny taranaka, namaritra ny taranaka tamin'ny fanahy ratsy. Anio no anafahan'i Jesosy anao. Ho anareo tsy afak'olana ao anaty kibo avy eto amin'ny kibon'ny tanana. Tsy maheno retour tsara azafady. Tsy maheno retour tsara amin'ny feoko azany. Shandelerebo-sha. Aloavy, aloavy, aloavy oza. Eto amin'ny alitara no anafahana anareo satria alitara no namelezana anareo. Niova ny feoko, ny feon'ny micro-ko azafady. Tsy haiko ny antony na retour na inona. Tsy maheno tsara ny feoko fotsiny aho. Aloavy io zao. Aloavy io zao. Aloavy io zao. Hiverintsika any arindrina any, any amin'ny bebe anareo any. Any amin'ny raibe any, any amin'ny bebe any. Izay nomosavian'ny olona tany, namosavian'ny olona tany. Ary izay no mi-impacter ny fiainanao hatramin'ny androany. Rahavavin-drenibe, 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 rahavavin-drenibe. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ho alohanao eo izao. Ho alohanao eo izao. Ho alohanao eo izao, alohanao eo izao. Alohanao eo izao. Alohanao eo izao. Samia manapatapaka manoa, manapatapaka manafoana an'izay ozona niampita avy amin'ny alalana lehilahy anankiray na vehivavy anankiray tany aloha tany tamin'ny taranakao, eny fa na tamin'ny alalan'ny rainao niteraka anao aza, na raibe na renibe. Alefaso, te hiafa dia mivavaha. Isa, un deux, un deux, un deux, un deux. Amin'ny anaran'i. Mbola mifantoka ve ianao zao azafady? Tsangano tanana izay mbola mifantoka tsara, ataovy ambony tanana izay mifantoka tsara, ataovy ambony tanana izay mifantoka tsara. Tena amin'ny tanana. Ya. Maheno ve nareo sa tsy maheno? Miverina tampoka ny courant dia misy olana ao amin'ny ampli izay fa miezaha foana nareo mihaino a, araka izay tratra fa tsy olana avy amintsika le izy fa ny fiverenan'ny courant no nanimba zavatra kely tao. Fa mifantoha tsara foana. Mifantoha tsara, tsy avelantsika hanova n'inon'inona izany. Ho any amin'ny lanitra ny tananao. Aleloia. Oh shanderebo shakaya. Lerebobo shakaya baba mama baba. Tsy voatery hitabataba eto zava. Fantatro fa anatin'ny olona maro ao, maro aminareo an, ny havanao ihany no namosavy anao. Mamely anao. Mandrava anao. Mamotika anao miaraka miasa amina mpanao ody ratsy sady mitondra vola any, manefa vola any, mitondra ny anaranao, ny sarinao, ny mombamomba anao. Mi-opérer ao amin'ny tontolo ara-panahy amin'izao fotoana izao. Mankany aminao miaraka amin'ny Fanahin'Andriamanitra, ny anjelin'Andriamanitra. Manahy ny fatorana eo aminao. Dia handre ianao fa misy bande miala eo amin'ny lohanao. Misy combinaison miala eo amin'ny vatanao. Misy fisalobonana miala eo amin'ny tarehinao ary misy fofona miala any aminao. Satria no maimbona ianao dia maimbo ianao an isan'andro eo amin'ny fiainana. Maimbo ara-panahy ny resahako dia tsy misy mandray anao, tsy misy mi-compte enao. Ianao izay tratran'izay tsy compte-n'olona, mamotsitra foana amin'izay zavatra tsara tokony ho anao. Raha tsapanao mihitsy hoe misy zavatra mitarika anao eto amin'ny alitara dia aza misalasala. Tsy ny rehetrarehetra fa izay mandre an'izay. Satria samihafa ny fomba anafahan'Andriamanitra ny olona. Manafaka olona eto Jesosy androany. Problème efa ela be sy lalina be no afahan'i Jesosy androany. Ianao izay tsy considerer-ny olona mihitsy ianao. Mamotsitra anjara tsara foana ianao. Mijoro eto ambonin'ity alitara ity aho izao. Manevaheva ny tanako. Mikasika anao ny afo sy ny hery, ny hosotra sy ny ràn'i Jesosy. Afa-baraka ny mpamosavy. Manindry anao ny herin'Andriamanitra. Manindry anao ny herin'Andriamanitra. Manindry anao ny herin'Andriamanitra. Izay rehetra efa nanonofy aho latsaka tany anatina kabone. Mankanesa eto aloha eto. Nanonofy latsaka tany anatina kabone. Nanonofy latsaka tany anatina lavaka lalina ihany koa. Androany fotoana anafahan'Andriamanitra anao. Latsaka tany anatina kabone, latsaka tany anatina lavaka lalina be tsisy fiafarana, zana ny nofinao. Nisy nanenjika, biby nanenjika na omby nanenjika, dia tsy nisy fiafarany mihitsy, taitra ianao avy teo dia mbola reraka. Zay ny olona miakatra eto zao. Diovina ianao zao amin'izany falatsahana tany anatina lavaka izany. Mitsangàna amin'ny fahatakarana amin'io alitara io. Aza miandry hametrahako tanana fa mitsangàna fotsiny amin'ny fahatakarana fa ny anjely efa eto amin'ny alitara. Aloavy. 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 Esorina hiala anatin'io lavaka io ianao sy ao anatin'io loto. Fantohy tsara, profetika ny fanafahana eto. Zay kasihako dia efa misy hery miampita any an! Mandalo fotsiny ny tanako fa tsy mijanona, dia misy kasiky ny herin'Andriamanitra any miampita. Dia izay hery izay no miasa any anatinao izao. Tsy misy herisetrako na ny kely akory aza. Ianao latsaka tany anaty lavaka na lava-piringa. Gaboney, nanenjehin'ny omby tsy nisy fiafarana, naniditra amin'ny lalana izay tsy hitany hoe taiza ny niafarana. Tsy hitanao mihitsy hoe taiza ny niafaran'ilay lalana. Mampita kasika aminao aho zao, za mbola mandeha nareo raha vao nametraha-tanana. Avelao ny herin'Andriamanitra hiasa any anatinao any. Avelao ny herin'Andriamanitra hiasa ao anatinao any. Dia manomboha miteny amin'ny vahoaka miala ao anatin'io lavaka io aza, vahoaka miala ao anatin'io tontolo nametrahana ahy io aza. Ianareo izay latsaka tanaty lavaka tao anaty nofo, taorianan'izay ny fiainanao dia tanaty lavaka. Mampiakatra anao avy ao aho izao. Mampiakatra anao avy ao aho izao. Mampiakatra anao avy ao aho izao. Miala amin'io lavaka io ianao izao. Voaka miala anatin'io lavaka io. Fantatro fa misy tanana miandry anao ao an. Misy tanana ao an, izay manakana anao tsy hivoaka. Tahaka an'ilay rangolahy teo ambonin'ny fasan'i Jesosy. Fa ny anjelin'Andriamanitra manala an'io tanana izay mihazona anao eo io izao. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy. Mipetraho eo amin'ny lohanareo ny tananareo dia avereno izao. Avereno izao. Ny herin'Andriamanitra midina eo ambony lohako. Midina eo ambony lohako. Ny herin'Andriamanitra manala anah anatin'io lavaka io. Manala ny fiainako anatin'io lavaka io. Voaka anatin'io lavaka io aho izao. Voaka anatin'io lavaka io aho izao. Voaka anatin'io lavaka io aho izao. Voaka ao izay mianakavy. Voaka ao izay mianakavy. Miala tao aho izao. Miala amin'io lavaka io aho izao. Voaka amin'io lavaka io aho izao. Voaka amin'io lavaka io aho izao. Voaka tao aho izao. Voaka amin'io lavaka io aho izao. Mihafa sady manala ny tenanao aho. Alefaso. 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 Sady miteny, miala anatin'io lavaka io aho e. Miala tao ny fiainako. Voaka miala tao ny fiainako. Alefa. Tsy voatery izany manantona anao. Rebo shakaya baba ho. Rekaya baba hosha. Lebrakaya mama ho. Shakaya. Afo, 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 afon'Andriamanitra. Afon'i Jesosy. Afo, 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 afo. May ireo mosafo ireo. May ireo mosafo ireo. May, may, may ireo mosafo ireo. May ireo mosafo ireo. May ireo mosafo ireo. May ireo mosafo ireo. May, may ireo mosafo ireo. May, may ireo mosafo ireo. May ireo mosafo ireo. May, may, may. Vibre, voaka ireo mosafo ireo. Aiza ny sachet teo? Tana sachet aloha eto. Place. Be dia be ny afaka eto izao. Be dia be ny afaka eto izao. Be dia be. Be dia be. Miala ato anatiko ny fanahy mihazona anatin'ny lavaka io e. Samia mi-delivrer ny tenany. Samia, samia. Raha misy nofy tadidinao any, dia vavaha mifanaraka amin'io nofy tadidinao io. Las. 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 Shetakalarabaho. Las. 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 Lasa, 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 miala io fanahy io, miala io fanahy manamaimbo anao io, miala io fanahy manamaimbo anao io, miala io fanahy manamaimbo anao io, na asiana ranomanitra aza, fa any amin'ny tontolo ara-panahy mbola misy fofona ratsy foana, mahatonga anao rejeté, disqualifié, lasa, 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 may amin'ny anaran'i Jesosy. Oh, haleloia. Tena mitenena mihitsy amin'io alitara io. Tapaka manomboka eto ny ozona mifamatotra amin'io lavaka io amin'ny fiainako. Afaka manomboka eto aho. Samia miteny, samia miteny. Afaka manomboka androany aho. Afaka manomboka androany. 2 novembre aho. Afaka manomboka androany aho. Afaka manomboka androany aho. Afaka manomboka androany aho. Afaka manomboka androany aho. Alléluia. Misaotra Jesosy. Henoy ny vavaka ataonao zao. Henoy. Henoy ny vavaka ataonao zao. Avereno miaraka amiko. Androany 2 novembre. Manonona eto amin'ny alitaran'Andriamanitra. Manonona eto amin'ny alitaran'Andriamanitra. Tafatsangana ny fiainako. Tafatsangana ny fiainako. Tsy misy heriny amiko intsony ireo Tsy famosaviana. misy heriny amiko intsony ireo famosaviana. Ireo fanozonana. Ireo fanozonana. Ireo lavaka nilatsahako. Ireo lavaka nilatsahako. Efa nivoaka tao aho zao. Efa nivoaka tao aho zao. Mahita fiainana vaovao aho zao. Mahita fiainana vaovao aho zao. Tahaka ny nitsanganan'i Jesosy. Tahaka ny nitsanganan'i Jesosy. Niala tamin'ny lavaka nandevenana Niala azy. tamin'ny lavaka nandevenana azy. Somary haingaino kely ny tongotrao no hivoahako anaty lavaka. No hivoahako ao anaty lavaka. Nandevenana ahy. Nandevenana ahy. Mitsangana avy amin'io lavaka io aho zao. Mitsangana avy amin'io lavaka io aho zao. Mandeha amin'ny fiainana vaovao Mandeha aho. amin'ny fiainana vaovao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miaina amin'ny fahasalamana aho. Miaina amin'ny fahasalamana. Miaina amin'ny fitahian'Andriamanitra. Miaina amin'ny fitahian'Andriamanitra. Miaina amin'ny voninahitr'Andriamanitra. Miaina amin'ny voninahitr'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ino izy no atao teto? Ino tsara. Verena amin'ny toerana fa aza mipetraka. Vao mipetraka nareo dia tapitra ny révélation-ko. Aza mbola mipetraka. Aleo izy zava-maneno foana. Efa iravitsika. Fofoina amin'ny lanitra ny tanana. Fa namaso no atareo zay. Evanjelista Manitra mba mankanesa eto ianao zao. Raha ao ianao mankanesa eto dia sy olona roa amin'ny ilany sy ilany. Aiza ianao? Manitra. Ha? Tena mafy. Las, ya. Nanantona ahy Manitra omaly. Zaho izy a, rehefa miasa, tsy mihoatra ny 3 taona rehefa miasa, na 3 volana. Rehefa misy zavatra ataoko izy a, dia io chiffre trois io eo foana. Tsy mahavita zavatra mihoatra ny na 3 volana na 3 taona. Dia zaho izy hitondra alitara eto aminao dada omaly io, hidiavako amin'izany sy handravako an'izany. Dia rehefa napetrany ny alitara, hosavaiko ny alitaranao. Dia jereko chiffre trois ny alitara nataony tao, mety ity an, satria misy mila équivalent zany zavatra zany. Dia rehefa eo anoloako izy dia nihaino an'Andriamanitra aho, dia ny zavatra henoko lambahoany telo volo. Chiffre firy zany? Trois. Io zany nentina efa fantapantatrao manodididina an'izay fa tsy voatery ho hazavaiko eo. Izany hoe zavatra firy koa no nentina namely azy tamin'io zavatra telo io? Zavatra telo. Vao niteny an'iny aho dia nanomboka nihetsika izy, dia nanomboka tena nihetsika be teo mandra-pahavitan'ny délivrance. Inona ny zavatra ho teneniko eto izao? Maro aminareo ireo no manana an'izany limite izany, misy chiffre tsy miala eo amin'ny fiainanao. Misy rahalahy zay eto, fa izy any ambanivohitra any manao suppliant izy teo, nanao sécurité koa izy teo, dia isaky ny feno 2 taona dia tsy maintsy afaka amin'ilay asany izy, na misy problème ny toeram-piasana na misy olana izy dia tsy maintsy afaka amina asa. Dia isaky ny feno 2 taona zay foana no mahazo azy. Iza aminareo kay manana zavatra ohatrohatran'izany? Tsaroanao mihitsy hoe roa na telo na efatra mankanesa aty ianao. Tiako point de contact ihany nareo ireo fa be dia be no ahafahana mankanesa aty, mankanesa aty, zay manana an'izay zavatra izay. Aza aiza. Inona ny anao azafady? Aoka hisy micro. Saziko nareo raha vao taratara eo an. Lazao fohy fotsiny, tsy voatery miteny détail. Rehefa zaho mahazo asa, 3 taona farafahelany, fa de 2 taona sy tapany foana de efa misy problème foana. 2 taona sy tapany rehefa hiakatra 3 taona. Farafahelany 3 taona. Mikisaka kely eto fotsiny ianao. Diagnostic spirituel reba yaba ho shaka yaba ao anatinao le fanahy mitondra an'izany fanahy ratsy izy ianao ao zao, izy ianao ao zao. Ataovy amin'ny vavany ao ny micro. Tsy ianao no akanay renseignement fa ianao no alaina baraka eto amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Za tsy miteny ny anjera fa izy ianao io zao. Fa ahoana no mampitranga an'izany? Izy ianao, izy ianao, izy ianao ato, izy ianao ato an, izy ianao ato zao, izy ianao ato zao. Manisa telo aho dia miteny anao: ray, roa, telo. Anareo manaraka en ligne, la distance n'est pas une barrière. Sorato izay zavatra mitranga aminareo sy mahazo anareo. Izy ianao, izy ianao, izy ianao, izy ianao no mi-limite ny fiainana isaky ny 3 taona. Izy ianao, izy ianao. Mampidina afo an-tampon'ny lohany aho. Manomboka miditra amin'ny vainoanareo ireo ny afo zao, nareo izay manana ny limitation. Tsy maintsy miteny ianao zao, tsy maintsy manaiky anay ny fanahy. Izy ianao, iza no namosavy? Mbola tsy mahazo miala raha tsy mamaly anao. Fa inona ny ianao? Nenahy zany za rehefa tonga classe de troisième de misy obstacle fotsiny ny fianarako de tafijanona. Classe de troisième, chiffre firy zany? Trois ah. De rehefa niditra tao anatin'ny tokantrano koa za, rehefa teo amin'ny chiffre trois koa, 3 taona kavany de 3 taona ny tokantranonao ravy, troisième ianao afaka nianatra ah. De zay aloha. Zay sandrato ny tananao na vola 3000 na 300 na 300 na zavatra telo volo no namelezana anao. Tsy ianao ihany fa ianareo rehetrarehetra sy nareo any anatin'ny olona any. Tiako nareo handingana intelo fotsiny eo amin'ny toerana misy anareo: ray, roa, telo, alefaso. Dia maningana fanefatra mihoatra ny 3 taona amin'ny zavatra ataoko manomboka eo. Verena amin'ny toeranao, avereny any, mandingana ray, roa, telo, na sur place eo azy, na sur place eo azy. Dia fanefany mihoatra ny 3 taona, mihoatra ny chiffre trois za. Verena eo amin'ny toeranao ihany. Eto aho dia mandrava an'ireo chiffre trois eo amin'ny fiainanao. 3 andro Jesosy no tsy hitany momba azy, fa tamin'ny andro fahatelo izy nitsangana ary tantara vaovao. Mihoatra ny chiffre trois io ianao zao, mihoatra ny chiffre trois io ianao zao, mihoatra ny chiffre sept io ianao, mihoatra ny chiffre anao io ianao, mihoatra ny 3 millions io ianao, mihoatra ny chiffre trois io ianao, mihoatra ny chiffre trois io ianao. Samy miteny hoe mihoatra ny 3 taona io a, mihoatra ny chiffre trois io a, mihoatra ny chiffre trois io a. Samy miteny, samy miteny. Ataovy mafimafy, ataovy mafimafy. Tsy mihoatra ny 3 volana ny zaza anatin'ny kibo, tsy mihoatra ny 3 taona ny fanambadiana, tsy mihoatra ny 3 millions ny vola eny an-tanana. Isaky ny telo foana mifindra trano, isaky ny 3 taona dia mifindra, mifindra, mifindra trano foana. Alohanao miery avy amin'io chiffre trois io. Omby telo no vonoina, osy telo no vonoina, akoho telo no vonoina, lamba ho an'ny telo folo. Aloavy, aloavy io zao. Aloavy, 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 aloavy. Aza miandry kasiny nareo. Raha vao tsy hanantona nareo dia efa zay nareo. Rabosha kayababa. Rabobosha. Rebababosha. Rebababosha. Rakayababababasha. Santekele rebababosha. Lebrakayamamahosha. Bibilava telo no nankany an-tranonao. Inona moa no azahoana azy io a? Ao anatin'ny Tompo. Ho alohanao ny Fanahiny avy amin'ny alalan'io fanatitra telo, 300, 300, 300, tanàna telo nandehanana namonjena anao. Manatona loloha kely. Zavatra hitranga eto izao. La distance n'est pas une barrière. Ianao manaraka en ligne, misy chiffre 3 manaraka anao. Nasian'ny olona tamin'ny alalan'ny chiffre 3 ianao. Fanatitra manomboka eo amin'ny telo ianao. Izany ny ran'i Jesosy mamaha ny fatorana namatorana anao. Rebobobo shakaya. Afahan'i Jesosy nareo androany. Afahan'i Jesosy ianao zao. Aloavy, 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 aloavy. Aloavy, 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 aloavy. Aloavy, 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 aloavy. Misaotra Jesosy. Ataovy azonao antoka fa afaka ianao alohan'ny hiverenanao eo amin'ny toeranao. Tsy hoe natsoiko akory nareo dia ho ametrahako tanana fa tongava eto hihaona amin'i Jesosy mandray ny kasika. Manisa telo dia miteky ny ray aman-drenintsika. Ray, roa, telo. Miaraka. Manisa telo dia mitehaka iny ray aman-dreny. Ray, roa, telo. Ray, roa, telo. Ray, roa, telo. Miaraka amin'izany ireo chiffre 3 manaraka anao ireo. Lasa amin'ny anaran'i Jesosy. Ay, ay, ay. Raiso ny casque. Misy fianakaviana misy fahoriana isaky ny volana desambra. Satria premier novembre novohaina ny varavaran'ny fahafatesana tamin'ny alalan'ny hoe fete des morts. Dia manomboka amin'ny novambra ka hatramin'ny desambra tsy maintsy misy maty ao amin'ny fianakaviana. Ireo fanahin'ny fahafatesana tafiditra. Avereno fanahina fahafatesana isaky ny faran'ny taona. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahina fahafatesana. Novambra sy desambra. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy. May! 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 Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Henoy tsy, henoy tsy, henoy ity, henoy ity. Malina tsara i mihaino an'ity. Misy amintsika eto a, misy olona ao mamono olona amin'ny fianakavianareo a, amina famosaviana. Dia misy aminareo eto a, tsy mandehana en ligne, tournao le ho vonoina manaraka. Fa Andriamanitra hikasika anao sy hiaro anao zao anatin'ny maro a. Tournao le ho vonoina manaraka. Tournao le ho vonoina manaraka. Ay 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 ay. Torinao le ho vonoina manaraka. Henoy tsara. Aleo anjomara zao. Henoy tsara. Ao amin'ny fianakavianareo zany. Ambanimbany. Misy mpamosavy. Dia maro ny olona efa novonoiny tao anatin'io fianakaviana io. Dia henoy tsara fa misy aminareo torinao ny ho vonoiny manaraka. Eo Anjomara aza. Miverena daholo nareo le efa tamin'ny voalohany teo fa zay tratran'izay cas zay ihany no mijanona eto a. Ataovy azonao antoka fa afaka ianao. Torinao eo vonoiny manaraka. Ary efa eo am-panomanana izy izao, ary efa niomana izy, ary efa nisy zavatra nataony tany. Ary ianao izay efa nahita tao anatin'ny nofy zavatra hafahafa momba ny fahafatesanao. Combat spirituel, eto ny herin'Andriamanitra sy ny anjelin'Andriamanitra. Ho hita eto daholo ireo zava-niafina ireo izao. Misy ady amin'ny tontolo ara-panahy izao. Ho alohanao amin'izay io fanahin'ny fahafatesana io, izay fanenon'ny anjomara izay, filazana manjo any amin'ny. Filazana manjo any amin'ny helo. Devoly miala ao anatin'ny olona. Ilay devolin'ny fahafatesana miala ao anatinao. Ilay devolin'ny fahafatesana mandao anao izao. Ilay devolin'ny fahafatesana mandao anao izao. Ilay fanahy avereno izao. Devolin'ny fahafatesana. Samia miteny azafady. Devolin'ny fahafatesana mandao anao izao. Mandao anao izao. Mandao ny fianakaviako. Mandao ny fianakaviako. Mandao ny fianakaviako. Amin'ny anaran'i Jesosy. Anaran'i Jesosy. Shokayama hora, rukayama maho. Eto aho eto amin'ity alitaran'i Ziona ity, manafoana ny seremoniam-pahafatesana natao tany ambadika tany. Seremoniana fahafatesana. Ary misy mitomany any eo anoloan'ny anaranao, Itomaniny ny anaranao. Itomaniny ny anaranao. Itomaniny ny anaranao. Itomaniny ny sarinao. Itomaniny ny akanjonao. Misy hazo anankiray notapahana dia nianjera, ary ianao io hazo io. Satria eto Ziona ianao androany, ianao ilay hazo nambolen'i Jehovah ho fampisehoana ny voninahiny. Tsy ho faty ianao fa ho velona, hitory ny asan'i Jehovah. Misaotra Jesosy fa afaka izy, afaka izy, afaka izy, alohanao io, tsisy tavela ao anatiny. Wow! Hofoina amin'ny lanitra ny tanana, tenena Fanahy Masina, vangio ny fiainako. Avereno ao an-tranoko. Ao an-tranoko. Tsy hisy fahafatesana amin'ity taona ity. Tsy hisy fahafatesana amin'ity taona ity. Avereno ao an-tranoko. Ao an-tranoko. Tsy hisy fahafatesana amin'ity taona ity. Fahafatesana amin'ity taona ity. Avereno ao an-tranoko. Ao an-tranoko. Tsy hisy fahafatesana amin'ity taona ity. Fahafatesana amin'ity taona ity. Misaotra Jesosy. Oh Fanahy Masina, tariho foana izay. Tariho foana izay. Otakareo foana zay. Fofoina amin'ny lanitra. Avereno zao, Honerana ho Andriamanitra. Honerana ho Andriamanitra. Zay faharavana teo amin'ny fiainako. Zay faharavana teo amin'ny fiainako. Honerana ho Andriamanitra. Honerana ho Andriamanitra. Ny taona no hanin'ny valala. Ny taona no hanin'ny valala. Zay namelanao miaramila ny satana. Zay namelanao ny miaramila ny satana. Namely anay. Namely anay. Noho ny hadisoako. Noho ny hadisoako. Noho ny hetraketraky ny afo. Noho ny hetraketraky ny afo. Noho ny fitsapanao ahy. Noho ny fitsapanao ahy. Honeranao Andriamanitra. Honeranao Andriamanitra. Ny taona no hanin'ny valala. Ny taona no hanin'ny valala. Eo amin'ny fiainako. Eo amin'ny fiainako. Mahagaga ny fitondranao. Mahagaga ny fitondranao ahy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Dia afa-mafy an'Andriamanitra. Mena micro kely. Inona zavatra niainanao teo? Inona zavatra niainanao teo? Teny hoe misy fianakaviana hoe torinao vonoina amin'ity dia ohatran'ny misy zavatra nafana be tanaty tany dia ohatran'ny fantako hoe za ilay olona vonoina dia ohatran'ny hoe efa misy olona be dia be miandry izany eo Misy inona? Misy olona be dia be miandry anahy izany eo, ohatran'ny hoe efa maty izany za dia endrasana dia tonga dia ohatran'ny mafana be tanatiko tany dia za ohatran'ny tomany be tena. Zay le teny fahalalana. Andriamanitra mahita an'ilay izy dia manambara maneho amin'ny mpanompony. Dia rehefa avoaka eto izay teny izay dia Andriamanitra manafaka. Aza miasa saina ny amin'izany intsony. Efa kaontina milamina ny amin'iny. Tsy mitranga aminao intsony izany. Saingy miambena dia manaova attaque. Aleloia. Oh, Aleloia. Tsara Andriamanitra. Fofao any amin'ny lanitra ny tananao. Rokaya baba hoshaka. Tsy misy maty ao an-tranonao amin'ity amin'ity taona ity. Tsy misy ho faty ao an-tranonao amin'ity taona ity. Tsy misy olona andaniana vola be amin'ny hopitaly amin'ity taona ity. Tsisy olona higadra amin'ity taona ity. Mandra-patapitry ny taona dia ho feno voninahitra ny fiainanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay Nazareta. Afaka mba misaotra an'Andriamanitra ve ianao ny amin'izay nataony teto androany? Aleloia. Hery sy fahagagana. Miandry fahagagana ho anay. Tsy misy tsy hay atao na minaoka ilay fa marina ny teniny. Miandry fahagagana ho anay. Ka miandry fahagagana ho anay. Ao amin'ny Tompo ny zava-drehetra hainy atao. Tsy misy hainy atao. Tsy misy tsy hainy atao. Izay tsy hainy atao. Amen, amen. Ny Tompo anie. Afaka mifamatotra amin'ny fahasoavana. Ny fikasany izao. Izay miasa eto ianao izao. Amin'ny alalan'ny voa fafinao eo amin'ny alitaran'Andriamanitra. Miandry fahagagana ho anio. Aleloia. Miandry fahagagana ho anio. Tsy misy saina atao. Tsy misy tsy hay. Raha ino aoka hilaza. Izay ilay mino dia miteny. Fa marina ny teniny Ka miandry fahagagana ho anio. Ao amin'ny Tompo. Ao amin'ny Tompo izany rehetra atao. Tsy misy saina Tsy misy tsy hay atao. Izay tsy hay atao. Ny Tompo anie. Izay atao ny zava-drehetra. Tena eto Jesosy e. Eto le Tompo. Manao zavatra lehibe eto Jesosy. Ny voninahitra dia asandratsika ho Azy irery ihany. Raha misy tehaka faran'izay tsara any anatinao dia avereno. Wow! Mazao toerana reo. Raha tsy nisy an'iny vavaka teo iny aho dia nahita fahafatesana isika. Raha tsisy an'iny vavaka teo iny dia tsy maintsy nisy filazana manjo rehefa kelikely ireny olona hitanao teo ireny no nanaovana filazana fa ho an'i Jesosy ny voninahitra eto Izy eto amintsika eto. Ho anareo misy fihetsehan'ireny fanahy ireny. Mazotoa mamonjy fotoana andavanandro, indrindra indrindra mihaona aminay rehefa alarobia na alatsinainy, ho hadihadiana sy ho afahana. Satria mba mankanesa eto ange Soeur Farida teo. Farida zao tamin'ny alahady no tratrana teny fahalalana hoe misy olona tao amin'ny fianakaviana tany aloha tany nandeha teo anoloana rano. Nangataka na ny kintan'izay taranaka any aoriana any dia ho atao eo aminy. Izy ho tafavoaka fa ireo olona ireo fa mitsipozipozy. Ny takalony a, ireo taranaka ireo dia anio fanahy ao anaty rano. Dia nihikiaka teto izy. Nihaona tamiko izy, nanontany an'i mamany izy ny harivan'iny satria tao anatina délivrance, tratra tao ilay fanahy, iza ilay fanahy? Fanahy avy tamin'ny iza moa izy iny? Anada, a? Rahalahin'i rahalahin'ny papan'ny mamanao, tsy zay? Izany hoe fianakaviana avy amin'ny reninao. Azonareo ny nahatonga an'iny nasehon'Andriamanitra teto? Inona le toriteny teto tamin'iny? Fianakavian'i Abimeleka avy amin'ny reniny no namono ny zanak'i Jerobala ray manontolo. Azonareo ve zay? Zay nge ny atao hoe révélation e! Dia inona ny hita teo? Ny fianakaviana avy amin'ny reniny. Elan'ny taranany ray manontolo. Dia rehefa nanontany an'ny reniny izy hoe inona marina ny zava-misy, dia nanazava ny mamany hoe ny rahalahin'ny papako hozy izy dia tena tafavoaka. Fa avy aminay midina dia ao anatiny nareo zanako miady mafy daholo. Tao anaty délivrance teto no nahitana azy. Dia hozy izy tamiko, mankasitraka hozy tamin'ny fanafahana dada. Dia hozy aho hoe, tongava ihany anefa ho ahy ianao ho verifiena sao mbola ao ry zalahy. Dia tao anatin'ny vavaka teto iny satria mbola naveriko iny teny fanambarana iny. Dia mbola tratra teo. Zay mahatonga ahy miteny aminareo hoe ianao raha vao tratrana tao anatina vavaka ohatran'izao le fanahy dia aza mijanona amin'izao fotsiny ianao fa tongava amin'ireny andavanandro ireny manao verification sao mbola ao. Eny e, sady hivavaka moa zany. Amen sa tsy amen izany? Satria sady fanafahana koa nge ny eto e, fitsaboana koa nge ny eto e. Alléluia. Dikan'izany a, ianao mila mbola mila manohy satria misy zavatra tsy vita indray mandeha, misy zavatra tsy vita indray andro fa tantara mety ho io zao mbola hitako io izy fa tsy maintsy miala foana ny hafarana fa io zao mbola io saingy tsy ny heriny tamin'ny voalohany io intsony io heriny io fa isaky ny délivrance dia misy zavatra miala. Mandehana tsara ve ianao? Dia nisy koa i anabavy Hiary, Soeur Hiary mba mitsangàna eo. Rojo moa izany hoe ny ahafantarana azy fa efa nangataka izy mba tsy ho tononina amin'izany anarana izany intsony. Mankanesa aty ianao satria iny iny rojo iny tsy napety ny fiainana. Dia Hiary no anarany. Ohatran'ny efa novaina tany amin'ny Maison de la Culture ny anarany fa nisy fotoana izy tsy hita intsony dia adinon'ny olona hatramin'ny anarany novaina dia notononina tamin'ny anarany taloha ihany izy. Tandremo sao tsy hita ianao vao miverina amin'ny anaranao taloha ianao. Nihetsika koa izy tamin'ilay resaka hoe nisy olona nanolotra taranaka ho an'i Satana. Dia nitsipaka avy, nihazakazaka mafy be avy any izy handeha hiady teto, dia ny dadabeany mihitsy. Nanontany an'ny reniny koa izy ny ny harivan'iny, dia niteny ny reniny hoe, Papabeanareo izy, rahalahin'ny papabeanao kosa iny izy iny. Dadabean'ny mamako. Jereo, dadabe an'iza hoe? Dia jereo fa niainga avy tamin'ilay tenin'Andriamanitra teto daholo. Io teny io ange ilay toriko aminareo io tsy teny tadiaviko e! Fa io no omen'Andriamanitra dia miasa mifanaraka amin'iny teny iny izy. Azonareo tsara ve izay rahalahy sy anabavy? Dadabe avy any amin'ny reniny, satria avy any amin'ny reniny. I Abimeleka no namely an'ilay taranak'i Zerobala teo. Dia izay no nitranga. Dia nanontany izy dadabean'ny mamany io izany, mpandatsa-baratra. Raha ohatra izany hoe manorana be ny andro, ka manontany izy hoe te hilalao ve nareo rankizy? He te hilalao zay. Dia ajanony ny varatra sy ny orana amin'ilay fitoerana hilalaovana, fa ny ambadika any manorana. Zany efa mafy be le fifanekena tamin'le fanatana. Fa tonga teto izy mianakavy, izay avy amin'io taranaka io, telo mirahavavy mianaka, nanangana alitara. Mba mitsangana eto ianao, verifiena. Nanangana alitara, sady nivavahana momba an'izay. Ty nge raha misy ny appareil echographie dia appareil koa ty tanan'i dada ty nge hi-verifier-na zavatra ty. Mbola hitako io zao izy fa tsy mitovy tamin'izy teo intsony. Raha tamin'iny izy namalivaly be, amin'izao indray izy mitomany hoe mba avelao re zay a. Tena micro kely hoa ino io. Fa zao izy dia lasa. Fa mbola maninona ato ianao zao? Ny alitarany efa nitsangana, zay koa efa hirava, dia miravana koa ianao zao. Manaova veloma amizay. Veloma. Eo amin'ny micro izy. Manisa fito aho dia manaiky anah ny fanahy. Manaova veloma ianao. Ray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito. Tsy mamaly intsony izy satria efa resy. Mihoaka dia lasa amin'izay. Apetrao izy fa handoa izy. Hamoaka an'io zavatra izy. Eo sachet izy. Ao izay fa lasa izy. Alatsinainy alarobia misy fandraisan'olona eto miditra amin'ny 12 tsika. Maman mandray alatsinainy za mandray alarobia. Misy fotoam-bavaka. 12 amin'ny roa mirava. Dia ankoatran'izay talata alakamisy misy foana fotoam-bavaka. Ny alakamisy alina efa maro taminareo vaovao teto namonjy alim-bavaka. Hafa mihitsy izany mivavaka amin'ny alina izany. Nanahoana kokoa ianao izay? Anontaniana manao manahoana kokoa ianao tamin'ny fotoana androany hoe. Vonona tsara amin'ilay 12 andro. Wow! Tiava-tanana ho an'ny Tompo an! Ohatran'izao le écran géant hovidintsika, mba alefaso kely le écran géant, le 200 millions ary 200 millions de francs ano any ho alefan'zareo. Tsy io le izy a, fa sao de mieritreritra ity moa le écran vidin'ny dady langalangonana 1 million isan'olona io, fa ho avoakan'zareo izy izy ohatran'izao. Tonga de manenika ny rindrina ilay moto. Écran géant ilay. Mba mitenena moa eo azontsika io hoe. Eto mbola tsy zavatra nefa ny Chine misy zavatra fotsiny dia tonga dia eo amin'ny 2 volana eo dia tonga, satria alefa sambo, fa manomboka eo amin'ny 1 million de francs ho an'izay mba te ho millionnaire, te hikirakira amina million no mandray anjarany amin'ilay izy a. Dia efa misy tompon'andraikitra manangona an'izay ato a, dia vidintsika io a, dia ho apetakitsika eto, fa hafa mihitsy ny atmosfera raha vao misy zavatra tena hoe manome voninahitra an'Andriamanitra eo hiderantsika ny Tompo ato. Dia tanana ho an'ny Tompo a. Hamarana azy isika amin'ny fanatitra, dia miravintsika rehefa avy eo. Aleloia! Tiako ianao hanomana ny fanatitrao, fanatitra ho an'ny.